herinandro ity. Reny mahery fo. Tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Mpilalao ny tantara. Louise Ravelosoa. Sylvia Randrianatoandro. Soa Faniry. Niaraka tamin'i. Sinezy. Faly. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Reny mahery fo. Tantara notontosain'i Maningotra. Ah, dadabe a! Dia ahoana ny fandehany radadabe a? Zao letsy ity ry zandry a! Ie! Mitanin'andro kely letsy fa mangatsiaka e! Ok, ary avy aiza aloha ialahy zany e? Avy nangaro paosy kely teny Analakely teny ny bandy e! Nahazo telefaonina milay be tsika rabainina be a! Fa sao dia mahita olona hividy an'itony tokoa aloha radadabe ty a! Elah ve ry ty mitapy sa lasa adala? Aiza no ahitako olona hividy an'izay halatra elah any? Masoko aza letsy efa zara raha mahita ka ahita mpividy halatra aona ry ty a! Aa! Sady mba miovà amin'izay hoa alisany fa tsy ty fangalarana sy fanendahan'olona ity foana no atao atom-pivelomana eto. Ssy! Inona indray ary izany ataon-dradadabe izany? Ssy! Tsy nareo ihany ve no efa nanao an'izany asa izany taminareo mbola matanjaka e? O letia a! Hafa ange letsy ny taloha e! Zavatra efa hita fa tsy mety kosa ve lesy dia mbola ataon'lah ihany? Hum! Aza be sermon eo rangahy ianao fa ssy! Hita mihitsy nareo efa antitra dia miteniteny foana. Ohatray! F'iza no lazain'lah fa antitra? Lity nga mitapy? Hita f'efa antitra be nareo rangahy ssy! Eto aty ny sipan'lah anaovako azy ahitan'lah an'izany hoe antitrantitra izany dadabean'lah! Hum! Ty koa rangahy tena jiolahimboto antitra ssy! Aa! Avelako eo nareo fa ssy! Efa azo amoron-tevana io mbola tsy mahay miaina ihany. Le zana-baratra ity. Iza no lazain'lah fa azo amoron-tevana ka? Aa, avelako ianao radadabe fa tsy hifamaly aminao eto aho ka. Lasa koa lah mipahany fa tsisy ilana an'lah mihitsy e. Oay, aty aloha tonga dia sotroy ity sirop mendry maseranao ity ry dadabe a! Mila misotro an'ity ianao raha te ho sitrana. Ka za ange heveriko ka tsy zatra nihinana an'izany fanafody izany hatramin'izay niainako e! Ka sao aho dia terenao fotsiny hisotro ny tsy sotroko eto ko no. Oh dadabe a! Fa te ho salama ve ianao sa tsy te ho salama e? Tsy te ho afaka amin'io mikohaka be io? Ao, sotroy ity raha te ho sitrana ianao. Ao ary e! Ah, hay, ary tena mamy be tokoa izany sirop izany ko no. Hay ve ohatr'izany ny tsiron'ireny? Aa, ampio ihany aloha ilay izy teo ry ve fa ohatran'ny tena tiako be ko no alefaso. Dadabe koa ve dia adala e? Ko raha tsy rano fisotro izy ity na jus ka ho afaka atao an'izany. Misy fatrany io fa tsy azo atao an'izany. Raha atoandro indray ianao vao afaka misotro an'io. Ka mamy be le izy tsinona ko. Hum, tena sambany aho vao nihinana fanafody matsiro be ohatr'izany hatramin'izay niainako mbô marina e. Aleo ihany marary ohatr'izany daholo ny tsirona fanafody ry kalakely ty a. Eh, aza dia miteniteny foana re ry dadabe a. Tss, raha atoandro indray ianao misotro amin'io. Zay, fa ilozako vetivety aloha dadabe a, andeha hijery zavatra kely any ivelany any aho mantsy. Hay, ka mandehana ary e! Koa raha tsy mitapy ako, tsy mandry an'izany ratoandro izany aho fa tonga dia sotroiko izao dieny izao daholo ity sirop iray tavoahangy kely ity. Ie! Mamy ery izany, ie! Rahampitso indray aho miverina maka ny andro maserako no. Oay marina fa tena ohatran'ny mifanina zany mihoatra. Tena daholo jereo ny masoko rehetra. Ah, tena, ah, tena, tena vanona eh. Hum, misy zavatra tsy milamina kosa any anatiko any izany tsy lety etsy. Ah, tena, tena tsy mahazo aina mihitsy ah. Vonjeo, vonjeo. Oay! Dadabe! Dadabe oa! Dadabe! Fa naninona tato re ianao ry dadabe e? An! Toa tsy mihetsika intsony ity. Sanatria ka maty ve? Aa! Tsia kosa ka! Dadabe! Aa kosa dadabe a! F'inona no nahazo anao irery tato e? Tsy nandry ny fiherenako akory ve ianao dia lasa sahady? Aa! Ary maninona eto an-tanan'i dadabe koa ity tavoahangy nasira ity? Izay vao azoko! Nosotroin'i dadabe tato daholo izany ilay sirop rehetra tato anatin'ity tavoahangy ity. Izay no nahafaty azy ohatran'io. Ah! Ry dadabe koa rangahy dia tsy azony tenenina mihitsy ah. Izao maty sahady, matin'ny hatendana. Oay le aza, f'inona ndray ary mampitangorongorona an'i Bakary tato e? Hein! Misy miady mivady indray ve ato izany sa inona no tena mitranga e? Hein! Tena hita mihitsy hoe tsy manana télé hijerena film ny olona ety ka hein! Zara aza misy ady mivantana tsy andoavam-bola ohatr'izao ho jerena. Hein! Setra, hay ve ianao efa ato e? Eh, Vero marina, eh efa ato aho ka. Izao mihitsy aho vao tonga e. Fa ahoana ry Vero a? Inona koa reto mampitangorongorona eo iray tanàna eto aminareo ohatr'izao reto e a? Misy combat indray nga sa inona ny ato ka? Henjana be ty ry Setra a! Fa ahoana e? Vita matavy dadabe. Glizy e! Tsy azoko. Fa vita matavy sy gli ahoana ry kala a? Hazavao tsara aloha fa tena very ny bandy kelin'Ambohimadizina a! Tsy mazava. Le ty e zany koa ve dia tsy hain-tony e! Fa ahoana e? Maty! Maty dadabe anay. Kôzy ve? Fa naninona izy ry very no maty a? Nga moa narary izy iny ka a? Hum, ka nikohakohaka kely izay hoa izy dia nentiko tany amin'ny masera e. Dia nahazo sirop iray tavoahangy kely izay izy. Ny fisotroana an'ilay izy moa misy fatrany. Dadabe nefa vao naheno ny tsiron'ilay sirop dia niteny tamiko hoe fa nga tsy afaka ampiana ilay izy fa tsara be. Dia ahoana? Nampianao tokoa ve izany ilay izy? Aa, za koa ve dia adala aminao e. Izay torolalana nomen'ny dokotera ihany no nataoko. Ka tsy azoko ange hoe inona moa izany no nidiran'ilay sirop amin'ny fahafatesan'i dadabe anareo e? Henoy tsara ary fa izao no nitranga e. Niverina avy nijery zavatra taty ivelany taty aho. Dia gaga be fa i dadabe efa midaboka amin'ny tany efa maty no novantaniko tao an-trano. Dia hitako teny an-tanan'i dadabe ilay tavoahangina sirop. Efa tsisy n'inon'inona intsony tao anatin'ilay tavoahangy. Teo no nahafantarako fa nosotroin'i dadabe daholo ilay sirop rehetrarehetra ka izay no nahafaty azy. Aiza! Otry! Fa angaha koa moa mahafaty ireny sirop ireny raha hoe diso dose ka a? Humm, tsy haiko aloha fa eritreritra fotsiny ny ahy iny e! Tena vaka mihitsy io ny saiko ry Setra a! Za tena tsy manam-bola mihitsy nefa mbola be dia be ny ilana vola amin'ny fikarakarana an'i dadabe. Hay ve izany ny olanao e! Ao fa za niandraikitra an'izany. Za nge mba manam-bola ihany na dia bandy ohatr'izao aza ry Vero e! Tena marina ve izany zavatra lazainao izany e? Otry! Zavatra ohatr'izany kosa ve ry Vero dia vazivaziako aminao a! Ndao, andao fa zaho hanandoa ny vola rehetra ilaina. Misaotra betsaka Setra a! Tsy ho voavaliko izao ataonao amiko izao. Tsy hisy isaorana izany fa ndao karakarain'i dadabe anareo ka. Za kosa aloha ry Vero tsy hanome ny volako maimaimpoana aminao izany a! Hum! Mila takalony avy aminao Rasetra. Fa izany hoe aleo aloha tsara levena ny dadabe anareo vao miresaka an'izany tsika. Ohatray! Tena ho avy izany orana izany marina. Eny tokoa. Oay! Oay! Fahavaratra be. Hay, saika nijanona mihitsy ny foko marina. Calme akia fa rabainina ihany izany a, tsy haninona anao izany izy. Tsy azoko. Fa rabainina ahoana? Ka zana-baratra ange hono ahy e! Dadabe anareo no niteny an'izany ako. Le varatra teo zany an ny rabaininay. Eia aza dia mahita lazaina koa ry herisetra a! Efa ampy tsara kosa ireto fon entiko manangana fiangonana ireto ko. Ny ahy indray sady tsy fiangonana zokiny no tsy fiangonana zandriny izany. Tonga dia fiangonana zafikeliny mihitsy. Tsy maintsy mahazo olona ny fantatro e. Ireny olona eny ambany tanàna ireny mihitsy no cibleko voalohany. Ny tena rahateo koa moa efa nianatra momba ny développement personnel sy rituel ary manipulation. Ho tafita ihany ry ry Anja raha mandeha araka ny neritreretin-dry ny zavatra rehetra. Dia maty tokoa lahy dadabe a. Tena mbola tsy mino ihany ny saiko hatramin'izao ry Setra a. Io indray ve ry fa hifendrofendro amin'izany a! Aleo ry izy handram-piadanana amin'izay fa aza dia alelovana lava ohatran'izao a! Dia aza mitanondro dava loatra ohatran'io hazo malahelo io ianao ka. Ka efa zatra azy loatra ry Setra a. Na izany aza ry Vero a. Fa lasa ihany tokoa hoa ny saiko mandinika ny zava-misy e. Hoe ahoana ka? Tena ohatran'ny lasa misesisesy be ilay maty eto an-tanàna a. Tsy hay mihitsy hoe inona no antony. Sady maty tanora daholo ny ankamaroany. Zany koa ve ry Vero dia atao mahagaga anao a. Normal be zany. Ary tsy tokony hataonao hahagaga mihitsy. Normal? Eny oa. F'inona no mahatonga anao miteny an'izany? Normal raha be ny maty tanorako. Aiza kosa ve rangako? Aina anakohana poulet de chair tsy manan-tsiny firy isan'andro kosa ve ny esorina eto Madagasikara aminao ka an? Misy todiny koa nge ireny fa sao dia heverinao fa hoe vitavita fotsiny amin'izao ary. Hum. Ianao ty koa tena mba mahita lazaina marina mafy ka. Tena marina izany ry Vero a. Fa zao e. Zao a. Ahoana hoa ny valin-teninao tamin'ilay resako tamin'iny e? Za ange hoa ka tena love be aminao ry Vero e. Alaiko vady ianao a. Raha hoe manaiky ny fitiavako ry Vero a. Aleo rangahy ekena ny fitiavany ity a! Izy koa mantsy sady manam-bola no misy endrika jerena ihany. Eh oh! Vero! Setra a! Tsapako hoe tena tia ahy tokoa ianao. Noho izany dia manaiky hiaraka aminao aho. Izany e? Izaho koa tia anao. Oe! Mankasitraka akia ry Vero malalako a! Dia hono aloha kia, isaky ny inona izany tsika roa mifanoroka ka? Na ny atoandro na ny hariva, indrindra moa fa ny alina. Oe! Raikitra izany e! Inona foana koa ary ny ivandravandran'ity tovolahy ity anà? Isaky mifanena izay dia ataony tsara jery foana toy izao. F'inona ary ny tsy ariny ety amiko ity? Hum, tena tsara rangahy ity madame Rondro Marie ity rehefa jerena avy ato aoriana ka. Ny ato aoriana aloha mampody mandry fa ny eo aloha mampitsoaka matanjaka e, mbô marina mafy e. Fa izy kosa aloha dia tena manam-bola e. Hum, aleo rangahy omeko azy ihany ity taratasy efa nomaniko azy ity a. Ataoko mama sôsy tiako. Izy rahateo koa efa maty vady, raikitra izany e. Eh! Ô ry tovolahy a! F'inona foana hoa ny ivandravandranao ahy e? Misy tsy milamina angaha aty an? Salama madama Manjakely e! Fanontaniako valiana fa aza manodikodi-dresaka eo ianao e! Inona no tena tsy aritrao amiko? Aa tsy izany madama fa ty hoa misy taratasy ho anao a! Avy aty amiko izy ity a! Ao anatiny ao daholo ny vetsovetsokoko rehetra aminao. Mba raiso moa azafady e! Tena mba miangavy aho e! Eny indray ary ko! Dia manantena valiny tsara avy aminao aho a! Mbola ho hita eo re izany a! Izay ao anatiny ao aza mbola tsy fantatro akory hoe inona. Veloma ianao e! Veloma, mandra-pihaona kely madama Manjakely mambabo ny foko a! Olona mahasosotra. Toa efa azoko sary an-tsaina sahady ny zavatra nosoratan'ity ao anatin'ity taratasy nomeny ahy ity. Aleo vakiana amin'izay izay voasoratra ao anatin'ity taratasy nomen'ilay zalahy iny. Le jour pas de date, aujourd'hui. Aujourd'hui kosa angamba no tiany soratana ka. Ho an'izay malalako izay ity taratasy ity dia atolotro ho an'ilay siba manja kely. Loza izany marina. Siba o! Sipa izao no tiany ho soratana amin'izany. Dia inona koa no tohiny ato? Ho an'ilay sipa manja kely eny Sarbo, Andriakako ô, faute d'orthographe henjana be ity, ny P lasa B. Saro-poto izao no tiany lazaina eto dia nivadika be ilay P an! Hum, aleo tsy tohizana intsony fa tsy maintsy teny ratsy ny faran'izao raha izao. Nefa hum, aleo vakiana hatramin'ny farany ihany ity ka. Tiako be ianao Madame Ronjo hoy i Setra Bady avy aty Ambohimadizina, bisous. Tena olona adala mihitsy iny. Heveriny iny fa mama sosy voatabia sy tongolo angaha zany no ataony an'izany? Dorako any ity fatina taratasy ity fa mahatsiravina ahy. Hum, ka lazao malaky ary izany vaovao entinao izany fa miandry ny bandy e! Mino aho aloha fa vaovao tena milay no lazainao amiko a! An? Ie, tena vaovao milay mihitsy a! Izany e! Tsy izany mantsy ry Setra fa bevohoka a! Manan-janaka tsika roa kely. Razako any am-pasana tsy mbola nahita ny teleferika mivantana ô! Bevoka hono Veronica ankizin'i Setra. Fa loza inona ity lazainao amiko ry Vero a? Fa loza inona ahoana koa e? Lozako! Fahasoavana ho antsika lesy izany chérie a! Sady efa telo volana be izao a! Mety e! Tsy afaka hampitsoka intsony izany ko! Dia voatery hitokantrano indray izany tsika ko! Ieko! Ka vao mainka ange izany hitombo isa indray ny mahantra eto Ambohimadizina e! Hum! Hiterak'tsika anefa ianao aza tsy miasa. Za tsy de hoe mikarama be ohatrinona akory ko. Vitantsika foana lesy ny mamelona an'io chérie fa aza matahotra ianao a! Aa, tokony mba tsy miteraka koa nge ny olombelona fa manatody ohatry ny akoho e! Dia raha manatody ohatry ny akoho dia maninona? Dia rehefa mbola tsy te hitaiza dia endasina aloha ilay atodiko. Tianao ty nga mety an'izany fa tsy maintsy ateraka io dia tezaina. Dia hividianana couche bebe sy couche dadabe. Aza mirediredy eo ry setra fa mahatsiravina. Hita vazaha mihitsy. Shh! Mila mijoro amin'ny maha lehilahy anao re ianao ry setra a! Vitan'ny hafa ve dia tsy ho vitanao e? Hum, moramora aminao ery miteny an'izany hoe mijoro amin'ny maha lehilahy, mijoro amin'ny maha lehilahy. Hein! Raha tapaka io na folaka angaha vitan'izany ka! Hein! Sitra a! Tokony mba hividianana akanjo aho hiavotra kely e. Jereo anie raha tsy mampalahelo ery ny mijery azy amin'ireto fitafiana efa rovidrovitra e. Sady tsy misolo mihitsy fa dia reny foana. Mbola ho hita eny amin'izany re e. Ah, sady za koa nge tsy manam-bola amin'izany no tena marina e. Oh ry setra, manam-bola hifohana sigara sy hisotroana toaka ve ianao dia tsy manam-bola hividianana akanjo ho an'io zaza io? Eny fa na dia hoe roa sy telo fotsiny ihany aza. Ah, aza mila vanona eo rangahy ianao fa efa hoe tsy manana aho aho tsy mahazo teny gasy a! Hum, tena gaga tanteraka aminao aho ka. Inona mahagaga anao amin'izany e? Handany vola be ianao amin'io famadihana ataonareo io. Ay, dia manina? Nefa dia akanjo anaovan'ny zanakao amin'io famadihana io aza inoako fa tsy hisy tokotaniny. Satria ny fitafiana eto an-tanàna aza zao ko. Dia tadiavinao tsy hamadika izany izay an? Tsy izany no tiako hatongavana e! Fa mba jereo ihany koa ny velona. Sa andeha irery ve fa makaleo akoho izany mijanona ato an-trano ato izany e! Lasa! Mba miangavy moa madama a! Mba omeo izay azonao omena re aho fa mahantra anie izay e! Jereo anie ity zanako kely ity sady noana no maloto fitafiana. Ô ry kala kely ity a! Fa vitan'izany fangatahana izany fotsiny ve ity fiainana ity e? Andray. Izay sahirana mitady vola dia nareo mangataka fotsiny e? Aa tsy manana omena anareo fa mandehana mody any amin'ny misy anareo any. Madama a! Lelafina mihitsy re ze azo lelafina rehetra any aminao any a! Avoto zay fa tena mijaly. Tsisy azo lelafina izany aty amiko e! Zao no lazaiko anao ry kalakely ity a! Ny fiainana amin'izao a tsy vitan'ny fanomezana maimaimpoana izany. Mila miketrika sy miasa raha te ho tafita fa tsy mangatakataka izany fotsiny. Ka afaka manome asa ary ve madama e? Tsy maninona fa ataoko daholo izay ampanaovinareo ahy. Tena noana ange ho ahy izay e! Nefa tsy manam-bola akory. Na asainao maka rano aho za tsy maninona fa ataoko madama a! Izao paozin-dry izao ve dia hahavita hitaona rano amin'ny bidon? Ianao anie ka olona mahia kely e! Sady tsy ampy sakafo. Inona ny raharaha ho vitanao eo? Aa, fa ny hakelin'ny fil no jerenao madama fa ny fidoboky ny baffle a! Matokisa ahy ianao fa vitako ze asa ampanaovinao ahy. Eo moa madama ameo asa a! Hay, ka izao ary an! An, zay moa manana rano ato an-trano ka tsy hampaka rano anao aho. Fa ny mandamina ny tranoko izao no ilako anao. Ahoana? Vitanao izany? Humm! Vitako izany madama, tena vitako izany. Misaotra anao. Ka ao ary mandrosoa nareo mianaka. Sady mibaby an'iny zaza iny izany ianao no hanao fampirimana ny tranoko? Ie, aza manahy hoa ianao fa vitako io. Hay, ka ataovy ary e! Ary misy vola mipetraka anie ireo ambony latabatra ireo izany e! Hum! Trondro manaty tsaky ity! Ka ho petahako avy hatrany fa ze alehany any alehany. Hum! Ry madama koa dia mahatokitoky olona ka! Tsy fantany angaha izany olona avy any Ambohimaha-dizina izany? Alaiko ireto dia hividianako akanjo any avotra kely dia hividianako sakafo ho anay koa. Ary aleo ampirima malaky ireto fa tsy mody hodiana mitapy madama avy eo. Mody tsy taitra mihitsy. Dia tena vitan'ilay tovovavy iny ve ny nangalatra an'ilay vola 5000 ariary teto ambony latabatra teto? Tena tsy nampoiziko anao an'izany kala manify kely ohatry ny volon-tongotra iny. Ny tranony iny koa moa tsy hitako izay misy azy fa ny fantatro fotsiny hoe ao Ambohimahadizina iny no mipetraka. Hum, ny aza mifanena amiko fotsiny aloha fa ataoko mahita eo. Malahelo, malahelo amin'ny havaray azany o. Zako malahelo, malahelo. Herisetra, aza ilaozana mandihindihy eo fa efa raikitra ange ny famoahana ny razana ao am-pasana ao izao e. Ozy ve? Ary aleo manaty olona izany eh. Aiza e? Iza iny razana avoakanareo iny? Iza? Eh, Rabainina ve? Ie, dadanareo hono io. Tena ty fa Rabainina amin'ilay iny e. Rabainina. Mbola malahelo anao ke za. Maninona ary zay lozanao zany Rabainina? Mbola mila anao zay Rabainina. Nareo koa nge diso boboka torta loatra ka aiza no tsy maty aloha ohatr'izao e. Setra. Inona koa fa tsy bandy veraka mbola mitomany dia korontaninareo fa misy iny e. Ka tsy dadanareo indray hono io fa olon-kafa mihitsy e. Ry vao tena dadanareo. Ozy ve? Mety izy. Ny olona virana efa mitomany be ohatran'ireny ireny teto izy. Hay tsy Rabainina akory izany ny razana nitomaniko teo iny. Diso razana indray izany tsika. Confiance. Marina mafy raha hisy ranomaso arotsako any Rabainina tsony ato anaty masoko ato ry Vera. Ah, ka andao eny amin'ilay tena izy amin'izay tsika e. Ka tena tsisy ranomaso alatsaka ho an'i Rabainina tsony ry zokiko no. Enties. Mahasosotra koa rangahy ny filaharan-drano eto amin'ny navalona ity ka. Aiza ko? Efa adiny firy no laharako teto nefa hatramin'izao dia mbola tsy toriko ihany. Amin'io koa izay mitondra soavany ka mangataka tonga dia alefan'ilay navalona. Ohatry e! Fa angaha mbola tsy torinao ihany izao ry Setra a! Efa adiny firy ve ianao no taty dia mbola tsy anjaranao ihany? Lety, efa tsy hitan'io masonao zara raha miratra ohatry ny maso tsy noveretana io ve izao filaharana be izao e? Sady efa toriko koa izao fa aza mimenomenona eo nareo e! Efa eto aloha kay ianao ko. Ee, efa hanovo mihitsy aho izao vao feno io bidon iray io ko. Oay! Misy vehivavy bevoka maka rano ity. Aleo aloha izy mba hanovo ry Setra dia avy eo ianao vao manovo. Inona? Ko raha tsy mitapy ako. Za angaha no nahabevoka azy na nandray anjara tamin'ny fanamboarana an'io zaza io ka. Sady olona bevoka be io koa ve dia mitondra bidon jaune be anankiroa ohatran'ireo e. Zavatra tsy zakany akory ange ireo fa manakarama olona izy hitondra an'ireo avy eo e. Te hanovo aloha fotsiny izy dia mody hoe izy no manovo azy kosa a! Tena tsy lasa ka! Poulet de chair resahana fa ny akoho gasy lafo vidy ramatoa a! Ary aza tezitezitra be sy mahay vava moa chérie a! Elah anie tiako foana na dia mora tezitra sy mainty be ohatry ny charbon toy io aza e! Za ve ki malala ka! Enao koa nge ka tena tiako na dia fotsy hatsatra kely ohatry ny voalavo fotsy io aza e! Ao! Ao! Ao manivozy ianao ry madama bevoka! Ndao! Andao zao! Dia tsy maintsy niditra tato amin'ity fiangonana manao fahagagana ity izany ialahy ry Setra raha toa hoe setrana soamatsara. Oay! Tena manja be kosa ilay pasitera vavy ato izany ka! Raha io ve lesy ny zakan'lah ra Setra tsy ho afaka ilah, tafita be! Jereo izato izy ka! Sady tavy ny volony, sady maso no morony. Tsisy ze tsy ngeza eny aminy hein! Sady matavy be no be volo be, maso sy ny orona ko toraka izany hein! Aiza ho aiza amin'izao k'ala very kely, vereziny tanteraka hein! Izao tsika ry havana dia tonga amin'ny fotoanan'ny fanatitra. Araka ny fandaminana izany dia fanatitra mitsangana no ataontsika androany an! Ka miroso makety aloha izany tsika manatitra an'izay. Ary andraso, leo aloha zaraina roa reto vola 250 reto fa izay no andaminana azy. Izao a, atao ato amin'ny paosy havanana ny 5000 ariary, dia atao ato amin'ny havia kosa ny 200. Dia ilay 200 no ataoko rakitra fa ny 5000 entina mody. Tsisy afatsy zay tsinona ny vola aty amiko ko. Ao mandrosoa ramose a! Ay, eny ary Pasitera a! Dia Manja hoa le pasitera rehefa jerena tampoka fa tsy diso mihitsy ah. Oa le tia havanana moa sa havia nasiako an'le 200 ato rakitra teo fa tsy tadidiko. Eh tia, za koa variana tamin'le pasitera dia tsy tadidiko le izy. Aa, havanana angamba le izy teo ka. Za koa moa efa ety aloha ety dia tsy afaky ny hanamarina an'le izy intsony. Loza ity marina, ty vao tena loza. Le 5000 ariary indray no lasa rakitra aminy fa tsy le 200. Very aho eh! Dimy arivoko! Very aho! Zao ve zany le hoe na ny kely anananao aza dia mbola esorina aminao eh? Ramose a! Fa misy inona mitomany be ohatran'io ianao? Very aho Pasitera ravehivavy a! Mifamadika le menamena sy le zara raha misy menamena e! Lasanareo any le izy! Tsy azoko mihitsy anie ny tianao ambara e! Menamena inona izany? Maty hoa le alikanay menamena loko zay Pasitera! Zay no mampalahelo ahy ko loza e! Hay ve ny anao resaka alika e! Mahereza re a! Sao dia mba olona adala koa ary ity tovolahy ity izany? Alika maty ve dia hitomaniana be ohatran'izao? Misaotra betsaka Pasitera. Fa hono hoa? Eny Pasitera. Olona vaovao ato amin'ny fiangonana angaha ianao izany? Toa sambany aho manko vao nahita anao nivavaka tato. Ie, androany mihitsy aho vao nivavaka tato ka tsy izany mantsy fa marary izaho io Pasitera a. Dia izay no tena anton-diako ato satria ato aminareo nge malaza mahay manasitrana sy tena hoe mamaha ny olana rehetra amin'ny olona e a. Hay ve izany ny olanao e? Eny Pasitera e. Vitantsika manasitrana an'izany fa aza matahotra ianao. Ie, ao, apetraho eo amin'ny faritra marary anao ary ny tananao fa hivavaka ho anao aho e. Eny ary Pasitera. Enga anie mba ho tena sitrana eto tokoa aho ka. Enga anie. Ahoana? Tsy tsapanao hoe efa sitrana ve ilay aretinao? Aa, tsisy fiovana akory ary ilay iziko. Ny teo ihany ny teo Pasitera. Izany ve? Eny hoa. Hum, teo ihany ny teoko. Ka za kosa anefa niteny anao hoe atao eo amin'ny faritra marary anao ny tananao e! A? Izany hoa, nefa ny tananao aza eny amin'ny tsy izy indray no ataonao. Nenao atao eo amin'ny braguette-nao indray ny tananao roa napetrakao. Ka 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 ao nge le marary Pasitera e! Tsy mety mitoraka salut intsony ny soldat dia izay no mahatonga ny tanako eo. An? Izany ve? Ie no ako. Ka tsy mifandray ny resatsika raha izany ko. Fa ahoana ka a? Manasitrana ny marary mantsy no asanay fa tsy mamelona ny maty. Tena miala tsiny ramose a. Aiza? Very aho re olona. Tahaka izay ihany koa aho tsy naditra be vavika a! Zao ny vokatry ny ditrako e! Booba, booba, mon petit poisson, macaroni de spaghetti no petit tena tsara, booba, booba, le petit poisson. Tena mamy indray ianao ry Setra a! Ny anao kosa dia fo lava ka sady mankaleo be. Dia raha ho amin'ny dia ho alinina ka. Ha! Mahatsiravina. Mahatsiravina ahoana kosa? Sady mamy tony no mbola alim-podiana koa. Amin'io ny hira tsisy mandeha amin'ny selôniny fa diso daholo ny tononkira. Na zazakely aza ve tsy hihomehy anao mandre an'izany tononkiranao izany? Ka zay re ny fahaizako azy e. Ah, sady de veloma bandy hiditra any an-trano fa mangatsiaka. Ssy. Lazaiko anao a! Tena faly za io. Faly aho fa sitrana ihany ny retiko. Nisy mpanotrana ahy namelona sy nanangana ny maty retsy a! Ndana matory dia aza mirediredy eo. Marina izany ko. Tony tena mandreraka mihitsy. Fa ahoana e? Hum. Ny vady mamo lava sy alim-podiana tokoa tony ny fadimbolam-behivavy a. Tonga manorisory, tsy tonga mampitaintaina. Ss. Aza mba manambady mamo ihany hoa e. Fa tiako ihany aloha le reviko teo na dia tsy ampy vola aza e. Toaka gasy mitapoka rano, tsako kosa taim-boromailala, fa matsiro ange zany ry Malala e. Tsy aza mirediredy eo fa tsako taim-boromailala ahoana koa e. Hita mihitsy tony hoe efa mamo dia miteniteny foana. Ah, tsy miteniteny foana izany aho fa marina ange izany e. Tsy hainao ve le hoe tsaky taim-boromailala e? Kaka pigeon ki izany a! Taim-boromailala izy raha atao amin'ny malagasy. Hay ve! Izany dia tsy azo. Mba andefaso hira kely amin'io JBL io aloha ry Setra fa tena mangina be ny eto an-tanàna izany e. Eny tokoa, tena marina izany anao izany. Ary aleo aloha velomina ity ka. Dia alefa koa ny bluetooth. Bluetooth mode. The Bluetooth device is ready to pair. Dia mba ataovy amin'ilay hira milay ireny fa tsy hira mampody vady misintaka sy mampandihy ireny atao. Tsy tahinao fa ataoko an'ilay milay ty e! An! Ty! Ao! Ty dia safidio ato izay hira tianao. Za aloha handeha hipipi vetivety e! Raim. Eto aty ary e! Aleo ty enregistrement anao ty zany no alefako aloha ho henoiko ze ao. Chérie, ahoana akia hein? Malahelo be an'lah lesy ah dia mba niantso chérie ah! Tsy mba afaka maka aty an-trano angaha ianao io izao fa tena malahelo be anao ne za e! Tena tsy poinsa akia chérie ah! Ato an-trano ange Rafotsy mainsa kely sy ny zanakay tsy ampy volana dia tsisy fika afahana miala mihitsy ko! Zany ve? Eny hoa! Henjana be koa zany, fa iza tokoa aloha zany zay azany rafivaviko zany no tsara e! Za sa izy? Humm, tsy mahatsindry andriaka izy zany ah! Ny vadiko ange ka na ny tararaka aza mbola misy jerena e! Be voamaso be sady mahia kely! Sady tena ratsy zany ah! Tsy tsara noho ianao mihitsy izy, ianao ihany no tena tiako akia! Hay misy an'izany! Tena sahy ianao ry Setra ka! Masoko hatramin'ny masona sinoa ty ka tararaka tararaka. Oay leky e! F'inona koa ilay zavatra nalefanao tamin'i Jibel teo e a? Tratrako ianao androany. Go les mains! Ambony ny tananao. Haut les mains ny fiteny ry vendrana fa tsy izany go les mains izany a! Hehehehe! Ihimehezan'ny olona amin'izany ianao fa dia miteny aho izay! Dia haut les mains izany ianao e! Tsy afa-miala tsony ty. Iza le vehivavy niresaka taminao tamin'ny telephone teo? Iza hoa? Sipanao? Aa ka anabaviko re iny e! Zaza mba fikafikaina kely a! Hitako. Anabavinao amin'ny ahoana? Fantatro daholo anie ny anabavinao e! Ka anabaviko ao amin'ny Tompo re zany e! Tsy azonao. Anabavinao ao amin'ny Tompo sa sipanao fanariana maloto e! Ze marina lazaina amiko a! Eh ka sipako rangaha zany de haninona ianao a? Hanorana sa hanavandraka? Tsy maintsy mahampirafy aho satria tsy ampy ny fitiavana omenao ahy. Anjay. Zany ko! Hum. Dia tsy tahotra tsy henatra akory ianao milaza an'izany amiko. Ka zany ny marina na faly ianao na tezitra e! Ie! Hum. Tsy ho zakanao izao ranomasoko izao e! Inona? Lehilahy matanjaka tokoa mantsy ianao dia tsy afaky ny ho toheriko a! Fa ty nefa ny tadidio toa tsy misy fa ny atao no miverina. Tena zaza maditra tsisy ilana azy mihitsy ka. Matiko elah androany a! Inona kitikitihan'lah ny lohako? Tanana tsy hay na avy nanao inona inona nanao inona ny kitikitihan'lah ny lohako an! Mba aoka re izy ry Setra a! Mahatsiravina. Zavatra kely tsisy dikany ohatran'izany ve ny ikapohanao an'ilay zaza toy izao? Hitako. Avy aty ny zanak'i Neny. Mangina a! Ianao koa anie no te hikitikitika vodin-tsoavaly io e! Aiza moa no tsy ho voadaka? Oay le aza Lazainao fa vodi-tsoavaly aona ndray koa ny lohako e! Maty eo koa tena a! Ianao aza mora maka lagy ohatran'io fomba fiteny fotsiny re zany e! Ka ny lohako no kitihany teo fa tsy vodi-tsoavaly zany e! Ohatray! Fa fa aona koa ty laoka may be ty ry Vero a! Fa variana nanao inona ndray zany ianao no may ohatran'izao ny laoka ka a! Ka. Ka inona e! Ka inona a! Hein! Ny loza tena nanao karatra tany ivelany tany indray izany a! Hein! Ny loko anao ambony aminao fa tsy ny tokantrano a! Mifona setra. Ao fa tsy hamerina intsony aho. Ah, tsisy an'izany fa matsiko tena androany. Matsiko ah. Ao tena e, matsiko tena androany. Zay. Kay. Ataoko mihinana Oh, fatiny ka setra fa maty ah. Ah, tsy rarahako izany e. Tony efa sady veloma fotsiny mbola manao izay hampiteny ratsy ny kristianina ihany. Mandreraka azy. Fona fa tsy hanao intsony vadiko ah. Ianao aza manao izay hampiteny ratsy ny kristianina mihitsy fa tsy reveko ny ahy izany a. Tsy hisy dikany amiko anie ny mamono anao fa dia efa miteny aho izay e. Ny vola ato an-trano lany hilokanao fotsiny, nefa ianao tsy miasa mba mampidi-bola akory. Za nge na tsy miasa aza fa mbola tranoko ity ipetrahantsika ity e. Trano kely tsisy dikany ohatry ny tranon'akoho ity koa ve mba hisehoanao milay amiko eo e. Sarimihetsika. Ary zany aloha ny felaka ry le mahantra velona sy dondrona tsy mahay ninininona ity a. Oi, tsy navola valo, lanin'ny alika ny tongony roa. Iza no lazain'ity fa lava loha ka? Tsy ho azoko eo angaha tenako e! Handositra ho azy eo nefa e! A! Hita fa lava loha ohatry ny baolina rugby e! Allô, ahoana aky chérie a? Fa iza ihany ianao no tsy mbola tonga hatramin'izao e? Za anie efa sasa-miandry an'lah ato an-trano ato e! Fa aiza ianao? Efa akaiky akia za fa mahandrasa vetivety aloha. Fa akaiky aiza anefa izany e? Sao dia mbola lavitra be? Efa eto akaikin'ilay ramatoa be mpivarotra saribao efa miketrona tarehy ito aho e! Ilay ramatoa be lava zipo tsy dia mahajoro firy intsony re e! Ianao ity koa mba mahita lazaina angaha? Hita fa marina izany ko! Lava zipo be hoa, zipo mamafa lalana mahavita ny asan'ny sambo va? Izy rehefa jerena avy aty aoriana dia ohatran'ny hoe blanche neige izany. Fa vao jerena aty aloha kosa ttt tena hoe black kirikou mihitsy fa ianao nga ahoana? Hum! Mainty ka mainty ange izany e! Noho ny amin'io efa mitarazoka ohatr'ireny saosisy tsisy nividy herinandro ireny. Hum! Raha hohanina io mankarary kibo ry tia. Aa! Tongava malaky ianao aty fa za be vazivazy eo ka! Ok chérie a! Avereno kely hoe ny vavanao teo ry le tovolahy ty. A a a a. Iza no lazain'ity fa kiriko sy mainty be ary zara raha mijoro? Za anie zao no eto akaikin'ity eto e! Dia maninona koa ny nono? Aa miala tsiny re ry madama fa le mpivarotra saribon any akaikin'ny ankiziko za teneniko zany fa tsy ianao akory a! Ka za zao no ramatoa be eto akaikinao eto e! Noho izany za zany no tianao lazaina. Aa efa hoe tsy ianao aho zany. Ianao ihany fa mba mila mandaingalainga kely rehefa miresaka amin'itony telefaonina itony ke, indrindra moa rehefa hamonjy fotoana. Raha ny hatezerako amin'ity no aparika, matiko eto ity. Hita mihitsy hoe tsy mety amin'itony ny fanatontoloana mandaingalainga tsy. Sarotra kosa aloha ny mandainga fa. Ah, mora ny mandainga fa tsy sarotra izany e. Tsisy dikany tamin'ity akory ary ny nandainga teo ka. Sarotra ny mandainga, sarotra ny mandainga. Ary aza jerijerena maharitra ohatran'io moa za fa manjary lany bogosy ity e! Lany manja ny fiteny an'izany ry le vendrana ity fa tsy izany ah! Donto! Ka ny lehilahy nge madama tsy azo atao hoe manja fa bogosy e! Zay no mahatonga manova an'le fitenenana fa tsy azonareo. Ary za aza mba andefandefasana taratasy ohatran'ireny fa tsy tiako mihitsy. Ramatoa be ohatra azy zao ve ry anona dia mbola sahan'itony kôtiana ihany? Misy miala ao receveur ah! Dray, hay ve, hay ve Madame Rondro Marine e! Chérie a! Ahoana akia ry malala? Fa tena tsara kosa aloha ity tatouage amin'ny ranjonao ity e! Mahafatifaty ery mijery azy, tena miavaka mihitsy. Oh ry Anja a! Aza dia manao izay mahamenatra re ianao e! Variso io fa tsy tatouage-nao izany ka! An? Eny hoa! Eh, tokoa moa! Hitako moa ny hafahafa be ilay izy ko. An! Tena ratsy aloha ilay izy e! Mahatsiravina be na mijery azy aza. Fa tsy mahafatifaty indray izany e! An? Humm gosh! Ajanony any izany resaka izany aloha ka! Fa jerenao anie ity lohatenim-baovao ity e! Tena mahatsikaiky mihitsy ilay olona. Fa inona anefa no lazainy eo e? An? Tonga dia vakio fa kamo be hamaky an'izany ka! Ka izao ary ilay soratra mivandravandra be eto ivelany eto e! Henoy. Tratra nangalatra. Lehilahy moana nalaina am-bavany. Maninona? Efa hoe moana ve dia mbola nalaina am-bavany ahoana indray ary ka? Hitako. Aa, dia tena mahita soratana koa aloha ilay mpanao gazety, marina e? Hita fa mahita lazaina mihitsy. Inona izao no eritreretinao variana tsy miteny io? Hum, mitovy amin'izay eritreretinao koa izao no eritreretiko io ko. Hum? Izany ve? Eny oa. Ary ianao izany ratsy saina a! Zavatra ratsy manko izao no eritreretiko io. Hum, tsy mitovy indray izany ny eritreritsika raha izany ko. Hum. Oay! Ma dam rondro. Ie, izy indrindra ity. Hitako ihany ny tranonareo ny farany na dia nanahirana aza ny mitady azy. Nanantena ny tsy ho tratra mihitsy manko ndry io a! Fa misy inona madama? Dia maninona aty koa ireo polisy roa miaraka aminao ireo? Izany ve dia fanontaniana tokony hipetraka ry kalakely ity a! Tonga eto izay hisambotra an-dry satria nangalatra ny volako 5000 ariary tao an-tranoko ndry. Tsy marina izany ka! Manendrikendrika fotsiny ianao. Satria ve mahantra sy fadiranovana izay dia afaky ny hanaovanareo an'izay tianareo? Aza dia manao tsindriky fa lavo toy izao kosa ry madama a! Hein! Za indray izany no lazain-dry fa manendrikendrika a! Ie! Nefa dia tena i ndry izao mihitsy no nangalatra ny volako tamin'ny fotoana nampiriman-dry ny tranoko. Ntso! Olona mba natokisako ndry, nefa dia nivadika tamiko. Manana porofo amin'izany nga ianao io? Aza dia manampatra fahefana re na dia hoe mpanakarena aza nareo ry madama, za ry madama na dia mahantra aza tsy hangalatra izany mihitsy a! Hitan'ny camera daholo ny zavatra nataon-dry tamin'iny e! Ny zavatra tsy tao an-tsain'ny loha kelin-dry ohatran'ny loham-bitsika be loha io dia hoe nisy camera tao an-tranoko. Tazana tao ny nangalaran-dry an'ilay volako. Mifona madama a! Fitiavako ny zanako anie no nanaovako an'ireny e! Aa tsisy hoe tonga dia eto any io sefo a! Faizo mafy any mba tsy hamerina intsony. Mifona madama a! Aza gadraina izany re za e! Mbola kely nge ny zanako e! Sady vadin-drazanay koa izany migadra izany. Any aloha maka saina e! Setra. Hum, zany loha ny kaly tonga de be tao ka. Jajalija sy anana be tsy mivavaka ny laoka e. Nareo koa moa tsy miteny mialoha higadra de tsisy nomanako mba hoe anaovana laoka matsirotsiro nareo ko. Misaotra anao aloha amin'ireto sakafo matsiro be ireto e. Ary aiza i Avotra? Fa angaha tsy nentinao taty izy? Inona ary izany fanontaniana adaladalanao izany? Nga iny afaka miditra aty izany e? Hay tokoa moa. Hitako. Za koa moa sambany mihitsy vao migadra tiako. Nanahoana i Avotra kely any? Hum, ao lery ao e. Varingalao dia tsy mahatsiaro ny tsy fisianao akory. Hein? Fa inona aloha izany no nataonao tany ka nampigadra anao ohatr'izao e? Hein? Hum, nisy vola 5000 ariary mipetrapetraka tsy lera izay re teo ambony latabatr'ilay madama niasako dia. Hum. Nipehako. Didy faha 11 e! Peo izay mihahaka. Hay ka nisy camera tao amin'ilay tranony dia izay no nampidoboka ahy aty ohatr'izao. Dia natao inona daholo izao izany vola izany no tsy mba misy nipitika taty amin'ny bandy akory fa na dia hoe ariary folo hividianako bonbon aza ange e! Ka nividianana an'ireny fitafian'i Avotra sy ny nampifalifaliako azy ireny ko. Sady ilay vola aza ange tsy nahavita 50 akory e! Tapak'andro fotsiny ilay izy dia efa lany fa tsy arak'ilay anarany hoe 50 akory. Nareo koa zany vendrana be sy. Mipetaka ihany ve rangaha dia vola kely tsy mahatonga any andafy ohatr'izany a! Rehefa higadra ohatr'izao nareo a! Dia mitenena mialoha fa sy. Zao tsy dia milay ny laokanareo. Efa lany nidiranay sy ny ankizy chambre koa moa ny vola tatiako sy. Lehilahy tsy vanona. Dia tsy menatra akory ianao miteny an'izany amiko. Vadinao anie aho e. Ohatray le aza. Hay tokoa moa vadiko ianao ko. Tena adinoko marina e, azafady. Amin'ny manaraka no tsy atao intsony e. Tena azafady akia. Eh, nakaton'ny fanjakana ilay fiangonana mba naoriko marina. Mamita-bahoaka fotsiny hono e. Tsy mahavita fahagagana akory kay hono fa olona nokaramaina daholo ireny mody hoe marary sitrana sy nahita fahagagana ireny. Amin'io koa ireo olona nokaramaiko dia nijoro vavolombelona tamin'izany. Hum, soa ihany aloha fa mba efa nahavoangina rakitra nisinisy ihany aho tamin'ireny dia nahavita trano ho ahy e. Aa ka, dia hivaro-tena aho fa tsy. Izay izao no asa hitako fa mampidi-bola vetivety. Dray dray dray, ho aiza izany izy? Habeana sosety re izao, ela hitovy amin'ny voatavo mihitsy izany habeniko hum! Aha, fa angaha sosety ny loaka nentinao ahy? Inona akia ny idirany ah! Tsy mitondra sakafo ho anao izany aho, sosety hafa mihitsy izao ilay resaka eto. Izany ve? Eny ho'a. Ary inona no ivandravandranao tsara ny tratran'io polisy vavy io? Ah! Sa le rojo misy lacroix iambozonana io ve no mahavariana anao e? Le lacroix eo amin'ny tratrany ve e? Ah ah ah, tsy le lacroix mihitsy ka! Fa reo jiolahy roa ngeza be eo amin'ny havia sy havanana ireo no mahavariana ahy. Le jiolahy nivaliny indray ah, dia le lacroix no manaraka azy ah, ary le jiolahy iray ny farany. Hein! Ty dia tena tsy lambotin'olona mihitsy. Aza mitsiriritra fananan'olona ry anona fa asio zezika tsara ny sosietinao dia lasa ngeza be otran'ireo ah! Fa za nga moa manana sosety zany e! Sosisy iray lavalava asiana baolina roa no aty amiko aty dia ronono mandry. Régime be mihitsy zany! Fa raha ty sosetinao ty kosa aloha na dia asiana zezika avy amin'ny olona aza tsy ho tonga ohatran'in'io polisy vavy io. Manonofy! Eny fa na dia haniry nify aza ny ramatoa be bangaridany. Ny zezika avy amin'ny olona manko no zezika mampaniry ny zavatra vetivety. Izany zezika izany ny fambolena goavy. Ny tratranao aza azo ipasohana doncus. Zany mba fanambaniana ho ary le mangozohozo lohalika noho ny vehivavy ty. Ka marina izany ko a! Tsy ho lava resaka aminao eto aho fa zao a! Hisaraka aminao aho dia handeha hanambady sipa hafa. Tsy mandry an'izay fivoahanao ato intsony aho e! Rehefa misy fianakaviana tonga mamangy anao a, dia asaivo alainy ao an-trano ao i Avotra fa za tsy mahavita mitaiza azy intsony e! Zay mba veloma! Setra! Setra hoa! Setra! Ty kosa zanako re olona. Avoay ato aho sefo haka ny zanako ah! Sarimihetsika. Fa inona no mampitabataba an-dry ato e? Efa hatry ny alina izao ireo polisy ireo no nitaraina tamiko fa tsy laitra ampanginina mihitsy hono re. Madama, avoay ato re za azafady indrindra a! Tena mifona re a! Tsisy mikarakara anie ny zanako madama e! Tsia, aza be sinema tsy andoavam-bola eo ndry e! Fa hanao inona fotsiny dada no tsy hikarakara ny zanakao? Lasa izy madama a! Navelan'ireo ao an-tranonay ao ilay zanakay lahatokana iny. Tsy haiko izay mahazo azy ao amin'izao. Eish! Fomba entinao hangalana ny foko fotsiny izany e! Amin'izay aho hoe hamoaka anao ato. Efa tsy taitra amin'ny fihetsiko intsony aho ry tovovavy a! Madama, raha mba manana fon-dreny ihany re ianao dia avoay ato aho. Tena marina anie izany zavatra lazaiko anao izany fa tsy mandainga aho akory e! Tonga teto ny vadiko omaly ary nilaza fa hisaraka amiko ary hamely irery ny zanakay ao an-tranonay ao. Nefa anie madama ka tsisy havanay mihitsy ao an-tanananay ao e. Ny olona eo manodidina koa olona tsy mivaky loha amin'ny hafa izany. Resaka anadalana-ndry fotsiny ireto izany ah. Izy ve dia hahavita hamela irery ny zanakareo ao? Tsy hainao marina manko raha hisetra a. Vitany tsara mihitsy izany. Olona tsy mivaky loha fiainana anie izay vadiko izay madama e. Madama a! Madama, mba avoay ato re azafady indrindra. Raha tsy mino ahy anie ianao dia afaka miaraka amiko any manamarina an'izay voalazako teo e. Eny ary e, noho ny fiangavian-dry an, dia avoakako ato ndry, ary hiaraka amin-dry tokoa aho an, hanamarina an'izany voalazan-dry izany. Misaotra betsaka madama. Fa tsy mandeha irery ihany anefa aho fa hiaraka amin'ireto polisy ireto an! Iza no mahalala sao endahanareo mianakavy any? Izay hitanao fa mety re atao madama. Rehefa tafavoaka ato aho sy mahita ny zanako salama tsara fotsiny dia izay ny zava-dehibe amiko. Avotra ny zanako. Andray marina. Dia tena vita saotra tokoa ve ny namela irery anao tato? Efa nisakafo ny zanako. Ry reto aloha misy mofo omeo azy e. Eny tokoa. Misaotra betsaka madama. Ao, any reto i Avotra a. Dia tonga dia nanesokesoka be ilay zazalahy kely marina. Tena noana tokoa izy raha izao fijeriko azy izao a. Tena sahy ilay vadiko ry madame Rondro a. Naleony nankany amin'ny vehivaviny ihany fa nariany teto ny zanakay. Jereo anie ny entanay rehetra e, tsisy ato intsony. Mino aho fa tapitra nangalarin'ny olona teto amin'ny manodidina teto ihany izao ireny. Dia ho izany tokoa ve? Eny e, hitako somary nisinisy entana ihany aloha tato aminareo e, tamin'izay naka anao taty ireny. Izany ny fiainana eto Ambohimadizina madama. Manararaotra ny fahavoazan'ny hafa fotsiny. Mino koa aho fa vitan'izy ireo fotsiny ny nijerijery an'i Avotra tato fa tsy nomena hanina akory. Mba tsy novonoin'izy ireo tato ary ity zaza ity raha izany ko! Izay tokoa aloha e! Eh! Nandry fotsy sy natory irery tato izany ity zanako ity. Isaorana an'Andriamanitra aloha mba tsy narary sy mba tsy nisy namono tato izy e! Madama a! Mba miangavy anao aho. Hoe ahoana izay? Mba avelao re aho hiasa ao aminao aho. Ze asa hitanao fa mety amiko ao aminareo re a. Dray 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 tsy lasa, efa fay aho. Olona efa nangalatra tao amiko ve ry kalakely ity dia mbola ho raisiko ihany a? Aa, tsy miditra amin'izany. Miangavy moa madama a. Manome toky anao aho fa tsy hamerina an'ireny zava-bitako taminao ireny intsony aho. Eto imason'ireto polisy ireto no anambarako fa raha mbola manao ohatr'ireny aho dia gadrao mandra-pahafatiko eo moa madama hamelomako an'ity zanako ity anie e! Za manko tsy manana anton'asa nefa ny vadiko koa lasa nandao anay. Zao ary e! Raisiko hiasa ato amiko ianao an! Fa izao anefa, hanao taratasy mazava tsara tsika, taratasy milaza fa raha mangalatra ato amiko ianao aho dia gadraiko mandra-pahafatinao. Asiana ny soniako sy ny sonianao io. Tsy maninona izany madama, dia mamerina ny fisaorana ho anao hatrany re aho. Fa hono tokoa aloha ry Anja, inona hoa ny antony tsy nanaovanao pasitera intsony e? Dia ohatran'ny tsy hitako nisokatra intsony koa ange ilay fiangonana nisy anareo iny e! Ahoana aloha ny tena fandehany e, an? Tsia, eo koa ianao dia mamoa fota-mandry eo. Odry? Zavatra efa navalon'ny taona tany dia mbola fazina indray. Mamoa fota-mandry ahoana e, an? Tsy azoko. Tsy fantatro ange ilay zava-nisy matoa aho manontany e! Fa nisy inona ka, an? Henjana be nge ny nahazo anà tao amin'iny fiangonana iny e! Hum, fa ahoana? Ny tena marina, fiangonana oriko manko izy iny. Hay ve e! Ee. Hum. Hitanao ireny olona nataonay nijoro vavolombelona hoe sitrana sy nahitana fahagagana niseho tamin'ny tele sy tao am-piangonanay ireny? Hum. Olona karamaina daholo ireny. Otry. Mba ataovy resaka matotra kosa rangaha a! Tena marina anie izany e! Hay ve? Ie! Rehefa fantatry ny fanjakana anefa izany zavatra izany dia nakaton-dry zareo iny fiangonana iny ary lasa fananam-panjakana ilay izy amin'izao. Kay, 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 tena henjana be izany tantaranareo izany ka! Gaga ange zandry le indray andro izay e! Nisy message tonga tampoka tao amin'ny telefaoniko, avy amin'ny numéro tsy fantatro izy io a! An? Izany e! Message hoe ahoana? Ohatran'izao le message tao amiko tao e! An? Salama Pasitera a! Ahoana ihany ny karaman'ireo olona fito karamaina nitsipatsipaka? Aika tena marina izany le izy e! An! Diso numéro izany le nandefa an'le message-ko, na koa hoe olona te hanaratsy an'ireny fiangonana manao fahagagana ireny e! Hum! Tena vao maika tsy azoko aloha ny tianao ambara ry Anja a! Ka ny fiangonanay ihany anie no fantatray hoe namita-bahoaka ohatran'izany fa tsy hoe ny fiangonana rehetra manao fahagagana akory e! Hum! Za mino fa tena mahavita fahagagana tokoa ireny fiangonana sasany milaza mahay fahagagana ireny. Ka inona izany no mahatonga anao miteny an'izany ry Anjaka a? Satria hozy Kristy Jesoa hoe, Izay mino Ahy dia hanao ny asa ataoko koa, ary hanao ny hoatra noho izany aza izy satria mankany amin'ny Ray Aho. Tsarovy tsara fa nanasitrana ny marary anie Izy tety e! Nanao fahagagana be dia be ihany koa. Noho izany, ireo izay tena mino Azy izany dia mbola mahavita lavitra noho izany, indrindra ireo feno ny Fanahy Masina. Eny e, mety marina ihany aloha izany kaozinao izany fa zao a! Inona tokoa aloha ny asanao amin'ity mivoaka alina lava ity e? An? Mivarotra entana amin'ny alina eny 67 hectares sy Tsaralalàna eny e. Izay mampandeha ny tsena no aleha matetika. Ka maninona moa izany ara mba miaraka aminao mivarotra an'izany entana izany ka? Za nge hoa ka tsy an'asa izao e! Mpiasan'ny Sommer Mada io izao. Eii aza dia miadaladala eo re ry Setra a! Any aminao angaha misy an'ilay entana afaka amidy eny? Odry! Ka ze entana amidinao no ikambanantsika ko! Aa! Manoatra koa no miresaka amin'ny adala no miresaka aminao. Ilaozako aloha ianao e! Tena mazoto miasa mihitsy anie Vero ty izany e! Sady tsara fiasa. Jereo anie raha tsy madio sy milamina tsara ery izato trano amin'ny anaovanao azy e! Izany ve madama? Ka tsy maintsy atao tsara ny asa madama a! Io anie mba fivelomanay mianaka e! Inona no haninay raha tsy hiasa intsony aho? Tena marina reto izany tenin-dry izany ah! Ataovy tsara foana ny asa n'inona n'inona. Za manokana dia midera ny herim-po anananao. Aizako, mifoha vao maraina be ianao maka ranon'olona dia avy eo manao ny raharaha ato an-tranoko. Vita anefa izany dia mbola maka ranon'olona hafa indray ianao. Mafy ianao ka! Nga hita se hoe mafy madama a! Hakana fafiny sy hajaina tsara aloha ze asa ananana. Afaka hanao inona amin'ity tena tsy manana diplaoma koa anefa e! Fa rahoviana tokoa ity zanakao ity vao ampianarinao e? Tokony efa mianatra amin'izay anie izy io e! Madame Rondro a! Menatra be aho. Tsy izany mantsy fa hiavotra anie ka ny tena marina. Tsy manana copie io zanako io e! Te hampiditra azy an-tsekoly mihitsy aho fa izay no olana aminy dia tsy hitako izay atao. Oh ry Vero a! Zaza be efa firy taona io kosa ve dia mbola tsy manana copie ihany hatramin'izao e? Tena ray aman-dreny tsy mivaky loha marina nareo ka! Izany avy kosa ve dia tokony ho atao ambanin-javatra? Oh ka re madama! Tsy mahay izay lohany sy rambony amin'izany fikarakarana copie izany anie aho e! Le rain-janako koa tsy nivaky loha tamin'izany. Inona no ataoko madame Rondro a? Tiako hianatra anie hoa ny zanako e. Ah, zao ary e. Ah, tsy ho ela an dia hisy fanamboarana kopia vao be eto amin'ny kaominina misy antsika. Dia araraotintsika amin'izay ny fanamboarana ny kopiany. Aza matahotra ianao fa ampiako ianao e. Ampiako ianao manao an'izany. Dia tsy tokony hatahotra hiditra birao koa ianao. Izay manko matetika no lasa olana tsy ahavitan'ny olona sasany zavatra sy tsy azahoana tombontsoa tokony ho azony. Dia misaotra betsaka re madama a! Manana zoky tokoa aho manana anao. Dia izao aloha an, mazava loatra izany fa tsisy anara indray io zaza io. Misoratra aminao irery io sa vita soratry nareo mivady? Aa ka tsy vita soratra izany izay. Sady aleo koa tsy misy anaran'ilay tsy manjary iny any anaty kopian-janako e. Zanako irery io. Eny ary e. Aleo ery amin'irery bozaka mahafinaritra ery tsika maka aina ry Setra a! Sa tsy mety aminao e? Hum, tsy maninona fa mety mihitsy e. Kay lety e! Inona koa ary izany zavatra voahitsako izany? Hum? Marina mafy tsy maloton'olona izy izany a! Hein? Hum! Tena nanitsaka mine ity! Sady amin'io mine vita sinoa mihitsy. Hum, aza dia mahatsiravina eo ry Anja a! Mine vita sinoa ahoana koa ka a? Nga tsy hitanao ilay olona nametraka mine teo e? Ry vehivavy sinoa miakatra ny fiakarany ry no nametraka an'io teo. Hitako mihitsy izy teo nampiakatra pataloha. Hay kay avy nametraka mine teo. Sao ilay olon-tiako no nanitsaka an'ilay mine. Soa ihany fa mine tsy mahafaty olona aloha e! Hum, tsy mahafaty olona fa mankarary orona ko. Ah, aleo aloha fafako ity ka. Tena sinoa mahatsiravina sy. Aty amin'ny fampiarahan'ny bandy aty ve rangaha no anaovany ny adalaniko? Eny e, mety namboly goavy koa ngambany izy ko. Hum, namboly goavy ahoana koa fa tsy azoko? Tokana ihany ny fambolena goavy ry Anja a! Mametraka mine ohatry ny nataon'ilay sinoa teo iny. Hein! Mahatsiravina! Hitako! Fa hono tokoa ary Setra? Hein! Ahoana izay kay? Aiza tokoa ianao ity no miasa e? Lazao amiko amin'izay ny toeram-piasanao sy ny tena asanao. Ry Anja koa izany hum! Ao amin'ny Somer Mada ry aho no miasa e! Efa nolazaiko anao foana kosa ange izany e! Aa! Aza mba mihanihany eo ianao fa fanontaniako valiana e! Ka marina izany ko! Eny e, ny tena marina aloha efa tsy miasa intsony aho e! Voaroaka tamin'ny asako aho fa tratra nangalatra tao am-piasana. Tena marina ve izany e? Eny hoa, henoy aloha za. Jerenao nge itsy trano be itsy ampitantsika itsy e! Tena tsara io trano io a! Ie, dia raha tsara dia maninona? Anao angaha io? Hitanao, io ny tranon'ny bandy io. An? Izany hoa! Izany ve chérie? Eny e! Fa tsy any Ambohimatizina indray izany nareo no mipetraka? Ary ireny olona mpivady mivoaka miaraka amin'ny fiara avy ao anaty vavahady ireny, mba iza ireny? Ireny dada sy ny mama mibandy e! Izany ve? Eny hoa! Oay! Ary tena manan-katao nareo raha izany a! Tsy diso ihany aho izany niaraka taminao ko! Ka henoy aloha fa aza mbola maika ianao e! Hitanao? Hitanao a? Iny vehivavy mitondra moto miditra ny vavahady iny, iny indray izao a, iny ny anabavin'ny bandy. Tena manja kosa izany anabavinao izany a! Hitako hoe tena dia somary lavitra ary tsika. Ohatra e! Ary iny lehilahy mivoaka ny vavahady mihaino écouteur iny indray, iza iny? Izany ny bandy izany ka! Tsia, lehilahy mahatsiravina. Hay ve olon-kafa ity bandy resahanao ity fa tsy ianao akory e! Neveriko fa ianao. Izao no lazaiko anao an! Mila anao miasa aho. Sady andao koa hody fa tsy. Fifaliana ve rangahy no tadiavina taty nefa dia hatezerana be tsy roa aman-tany no azo. Mama! Mama! Aiza Mamy e? Tena misy vaovao mahafaly ry Mama a! Ohatray, tena faly be anie ny zanako izany e! Eny hoa! Fa misy inona ry avotra a? Ino ity mahafaly be anao avy any ivelany any ity? Hum! Tena faly aho ry Mama a! Afaka aho! Nody ventiny ihany ny rano natsakaina. Angaha? Tsy very maina ny ezaka nataontsika ry Mama a! Fa afaka inona aloha ianao e? Maninona raha lazaina fa tsy eo dia be teny eo? Tena. Mama, afaka baka ange izaho ay e! Aa! Eny hoa afaka baka, sady avec mention bien mihitsy. Baka bien? Tena sady mivaly androany le fanadinana. Marina hoe arahabaina ianao raha izany. Misaotra zanako niezaka mafy nianatra. Sambatra manan-janaka hendry sy mahay toa anao. Misaotra an'Andriamanitra lehibe koa. Ah, ianao ange no tena isaorana ry mama e! Noho ny ezaka nataonao dia afaka nianatra tsara aho. Raha tsy teo moa nanohana ahy sy niantoka ny fianarako, tsy ho tonga amin'izao mihitsy ange aho e! Mankasitraka indrindra ry mama a! Tena reny mahery fo tokoa ianao. Ah, aza misaotra ahy izany ianao e! Adidy tsy maintsy ataoko aminao ireny. Faly fotsiny aho rehefa tsapanao ny ezaka nataoko. Tsy afeniko anao nge ry mama fa mahalahelo ahy ny aho mahita anao mifoha maraina maka ranon'olona ireny e. Miezaka ianao mitady vola mba hitafiako sy mba hitoviako amin'ny zanak'olona rehetra. Tsy ho adinoko n'oviana n'oviana izany ezaka ataonao izany ry mama a. Ny angatahako aminao fotsiny dia izao e, hendre tsara ary mazotoa foana mivavaka. Aza matahotra ry mama fa ho reharehanao aho e. Humm, azahoa toerana aloha nareo mianaka fa hiresaka tsika e. Humm, ah, misaotra betsaka re madamo Rondro a. Misaotra tokoa re madama a. Ie, ka inona izato iantsoanao anay mianaka madama? Eny oa, mino aho madama fa mba zavatra tsara kosa no lazainao aminay mianaka fa tsy ratsy akory a. Nahita asa mety amiko ve madama? Efa tena te hiasa mafy mihitsy ange za io madama e! Eny tokoa, sao dia mba mahita asa mety amin'ny avotra tokoa aloha ianao e! Aa, aza mbola maika amin'izany hiasa izany ianao ry avotra a! Mbola mila manohy ny fianaranao ianao, mbola vao bac anie izao no anananao e! Eny e! Tena marina tsy azo lavina ange izany teninao izany e! Fa efa tsapako hoe tokony hifanampy amin'i mama amin'izay aho. Sady tsy manam-bola hampidirana eny amin'ny université privé izany koa moa mama ny tena marina e! Moa le fidirana eny Ankatso koa moa mbola tantara be ko! Henoinareo mianaka tsara aloha ahy e! Mila manohy ny fianaranao aho ianao, ary aza manahy fa za ny hiatoka ny fianaranao manomboka eto raha mbola mazoto ianao. Ahoana tsara hoe madama a? Zany hoa, za no hiatoka ny fianaranao. Ary tsy eto ihany ny hanohy ny fianaranao fa any an-dafy, ka ahoana? Mazoto ianao? Madame Rondro a! Le hoe mazoto aloha tena mazoto amin'izany mihitsy a! Hum! Zarako aza ko fa le hoe ianao hiantoka ahy tsy ho sahirana amin'izany indray ve ianao? Eny hoa ko, sady tia hisy hoe any an-dafy, tsy moramora anie izany madama e! Efa hoe aza miasa saina amin'izany hoa nareo mianaka a! Ny fahazotoanao fotsiny no ilaiko ry Avotra a! Raha mazoto ianao an, dia ataontsika izany. Oay tena mazoto be mihitsy aho ny amin'izany ko! Dia misaotra indrindra re e! Tena tsy miady irery mihitsy izay mianaka manana anao. Hianatra any an-dafy aho izany e! Dia misaotra betsaka tokoa re Madame Rondro a! Ary aza mitomany moa e! Ranomasom-pifaliana re ny ahy. Ianao no tsy mba nanary anay mihitsy manko fa nanampy anay foana. Izao indray dia ampianarinao any an-dafy ny zanako. Dia izay ry mama sy madamo Rondro a! Andeha hiditra any anaty fiaramanidina amin'izay aloha. Dia mivavaha ho vitako soamatsara ny fianarako any e! Dia handao anay tokoa moa izany ianao? Sao izany ny fihaonantsika farany dia tsy fantatra hoe rahoviana indray? Hum, mama a! Aza malay loatra an'io moa ianao e! Mahasoa ahy ange ny handehanako any e! Mila miaritra kely tsika ry mama raha tianao ny hahatafita ahy. Marina mihitsy izany tenin'i Avotra izany. Sady isika koa anie afaka miresaka aminy amin'ny alalan'ny appel vidéo sy ny sisa e! Aza malahelo ianao Very fa mbola hihaona aminy foana tsika. Ah, raha ny tiako aloha te hijanona eto anilako foana ianao anaka. Nefa moa tsy maintsy mitady izay mahasoa anao ianao ka iaretako e. Dia izao an, mitenena rehefa misy ilanao vola any fa alefanay tomobily money. Aza dia mampime re ianao ry mama a! Mobily money re no izy fa tsy izany tomobily money anao izany a! Ty mamako ty re olona mahafinaritra mihitsy ka! Zany no mamako. Rehefa azonao fotsiny izay tiako tenenina dia izay e! Sady aza miasa saina amin'izany hoa ianao. Izaho daholo no miandraikitra an'izay vola sy zavatra ilain'i Avotra any. Eny ary e! Izay fa mandra-pihaona daholo. Tiako be daholo nareo ry mama sy madamo Rondro a! Soavadia lesy a! Soavadia ry Avotra kely a! Tafita soa re a! Mandra-pihaona izany zanako izany a! Tiako be koa ianao. Soavadia ianao. Viva 98.8. Oay, very ve ty? Ie, tena very tokoa ry Tony e, tena very an! Andriamanitro ô, hisetra le lehilahy nanimba ny fiainako ity. Hum, fa tena niova be ianao izany an! Eny e, tadidiko ihany aloha na dia ohatry ny lasa nahazo aina be sy nihatsara tarehy aza e! Fa inona aloha izany no nataonao ry Vero an? Nivaro-tena ve? Sanatria ny vava nadian'ny lela raha hiverina no hidina amin'izany zavatra lazainao izany. Za indray an, na dia nilaozanao toy ireny aza, tsy nirodan'izany aho. Vao mainka aza za nijoro tsara. Tsy vanona ianao ry Setra a! Lasanao ny fahadiovako dia lasa ianao nandao anay mianaka. Hum, Audrey, fa angaha ianao izany izao aloha maloto ka an? Tsy handany andro hiresaka aminao eto aho e! Lehilahy tsisy azon-damosina ianao ry Setra a! Tsy mba nijoro amin'ny maha raim-pianakaviana anao fa nandositra adidy. Hum, ze filazanao ahy aloha tsy maninona e! Fa ahoana aloha? Aiza zany avotra zanatsika? He, mety efa lehibe izy zao e, an? Tsisy zanakao zany aty e! An? Tsisy zanakao aty satria tsy misoratra aminao izy. Angaha moa ny misoratra aminao koa ka? Iny aza tsy manana kopia. Ie, tsy nanana kopia izy tamin'izany fa zao kosa efa sady manana kopia izy no manana kara-panondro fa tsisy anaranao any anatiny fa ahy irery ihany. Zaza sary izy. Andray kosa izany haratsian-tsainao e! Dia vitanao ve ny tsy nanisy ny anarako tany ka? Hein! Fa iza loatra aloha no nanome hevitra anao ka nahavitanao an'izany kopia ho any avotra izany ka? Ahoana ho inona izany e? Tsisy anaranao any satria tsy nandray andraikitra taminy ianao na dia kely monja aza. Veloma mandrakizay ry le tsy manjary mpandositra dilo ty a! Andraso vetivety aloha e! Chut! Lasa koa rangahy ianao mandeha any e! Tsy hampahafiry ny mantsy tony no miseho amin'ilay Chut! Azafady kely anie ianao ry tovolahy e. Ahoana izay ka? Ah, fa tsy madame Rondro ve ity? Na le fantatry ny olona amin'ny anarana hoe Maria fa zany hoe tsy virjiny fotsiny. Hein ka misy ilanao ahy nga ry madama? Eh, sa hanaiky ny fitiavako amin'izay ianao e? An? Hiaraka aminao aloha dia sanatria ny vava. Odry? Za efa lehibe toy izao ve dia tokony mbola hiaraka aminao toy io? Hihatakataka hoy ny ankihibe fa olon-dehibe. Hum, ka dia inona fotsiny izany aloha no iantsoanao ahy raha izany ka an? Izao e. An? Fantatro fa ianao no rain-janako Vero. Maninona ny mandositra adidy toy izany rangahy ity fa tsy raisina ny andraikitra? Hum. Tsy mampaninona anao ve ny mahita an'iny vehivavy iny miady irery amin'ny famelomana ny zanakareo? Oadray le aza. Or le ramatoa banga nify tsy mahavidy solonify ity a! Inona moa izany ny hidikidiranao amin'izany ka? Fiainanay nge zany e! Vie privée anay zany ka tsy tokony hidiranao mihitsy na kely aza. Na vie privée, na vady privée, na hazo privée tsy maintsy hidirako satria tsy mety ny nataonao. Lehilahy tsy manana hazon-damosina raha ianao. Zanako zao dia vitanao ny namela azy irery tao an-tranonareo tao. An! Dia iza loatra ary ianao ity no miseho mahafantatra ny fiainanay ka? Raha hendry ianao a! Tsy hanakonana an'ity nifinao tsy ampy ity ny ezahana fa ny fiainanay no hidikidirana ohatr'izany ka an! Efa misy olona ireo ka! Fa tsy napetako fotsiny hahitanao ny hatsarako. Raha hendry koa ianao an, dia raiso ny andraikitrao amin'iny zanakareo tokana iny. Aza avela hiady irery ny vadinao e! Zaza iray ve dia tsy velona ry anona a! Iza koa no manambady an'iny? Olona sady tsy hira no tsy hanao tsianjeriko. Lazaiko marina dia marina aminao io a! Za zao manana Mercedes mampidi-bola isan'andro, isa-maraina mandray versement foana. Eo koa ity dia maty kambo eo, nefa na dia bisikileta iray aza inoako fa tsy anananao akory. A, a, le Mercedes resaka eto anie madama ka le ankiziko vaovao any e! Mitondra versement isaky ny maraina izy satria. Hay tsy le Mercedes taingenan'ny olona sy mampiditra versement isa-maraina? Mazava be ohatran'ny losolo izany. Veloma! Lasa koa mikisaka any e an! Oadray! Ko raha tsy zazakely vao miana-mandady aho ka tadiavinao hikisaka ahoana? Mbola manana ny tongotro afaka ny hitondra ahy tsara aho. Vero a, mitonia aloha ianao e. Oay, Madame Rondro, fa maninona ety koa ianao? Sendra nandalo fotsiny aho io dia nahita anao. Henoko daholo ny fifamalianao sy iny lehilahy iny teo. Izany ve ry madama? Iny ny Rainiavotra ry madame Rondro a! Iny ilay lehilahy nandositra anay mianaka. Hay ve! Tena tsy nampoiziko indray izany zavatra lazainao izany an! Iny ve ny dadaniavotra? Eny hoa, iny ilay lehilahy tsy mba nivaky loha taminay sy nahavita nandao anay tamin'ny andro sarotra. Tsy izany mantsy fa fantatro iny lehilahy iny an! Tsy afeniko anao fa efa nanadala ahy anie izy iny e! Ah! Nikaoty iny ve ianao? Ie, fa tsy nanaiky azy aho aloha tamin'izany e! Sady izy koa anie tsy sahy namboraka an'izany mivantana tamiko fa taratasy no nomeny ahy e! Dia ahoana? Dia mba nisy hainao ihany ve izay nolazainy tao? Iny anie ka olona tsy dia nahita fianarana toa ahy ihany e! Tsy afeniko aloha fa tena betsaka ny soratra diso nosoratany tao e! Nisy miteniteny foana mihitsy aza koa. Hum, tena olona tsy lamboty tsy manjary raha iny lehilahy iny ry Madame Rondro a! Teo dia tsy tahotra tsy henatra akory izy nanontany ny momba ny avotra, nefa iny aza no lozany. Ary efa mba hitan'ny avotra tokoa ve izy iny e? Efa nampiononao izy mianaka tamin'izao fahalehibiazan'ny avotra izao? Aa, tsy tiako ho fantatry avotra mihitsy iny lehilahy iny ka! Nanimba ny fiainanay iny ka halako, tena halako! Tsy mila an'iny intsony izay mianaka madama. Aza maka aretim-po amin'izany akia a! Hum, andao tsika hiala eto. Mitahiry fahatsiarovana ratsy ho anà fotsiny ireto sarin'i Setry ireto ka. Aleo dorako any mihitsy. Sao hikarokaroka ato anaty vata ato koa manko i Avotra indray andro any dia ho hitany ato ireto. Tsy tiako ho fantany mihitsy manko izany endriky ny dadany izany e. Tsy no endriky ny ho dadany iny satria ray mpandositra adidy. Zay. Efa maty ela tato am-ponay ianao ry Setra. Tsy manana anjara toerana ato am-poko intsony ianao na dia mbola tsy sasatra manontany ny momba anao aza ny zanatsika. Afeniko tsy ho fantany ny tantarantsika taloha sy ny nandaozanao anay. Ndray ty anao ry Avotra, lasa nahazo aina be a! Arahabaina aloha tafaverina soamatsara eto Madagasikara indray e! Dia arahabaina tokoa re ry zanako tonga soa eto Madagasikara indray a! Hum, dia misaotra betsaka re ry mama sy madame Rondro a! Dia tratra soa koa nareo. Nahoana moa no tsy hiova e? Dimy taona be izao nge any tany ivelany tany foana e! Tena lasa nahazo aina be tokoa ianao a! Izany e? Sady lasa beau gosse be. Sao ve tsy efa nahazaka vazaha tany ivelany tany? Hum, aiza kosa ry mama dia hoe nahazaka vazaha? Hum, aleo ihany Malagasy toa antsika miaraka amiko ka. Fa mbola tsisy tokoa ve aloha na dia fofony fotsiny ihany aza e? Tena mbola tsy misy aloha. Hum, fa izany resaka fofom-bady izany tokoa nge tena ohatran'ny mahavariana foana e. Ohatran'ny ahoana kay ilay fofom-bady? Ohatran'ny ranomanitra ve sa ohatran'ny fofon-kelika sa hoe ohatran'ny fofon-tongotra? Aza dia mahita lazaina eo re ry Avotra a! Ka marina ange izany ry Mamy e! Hi, andao handeha ho any an-trano aloha e, dia any tohizana ny resaka. Ny resaka izany anie ka tsy ho lany n'oviana n'oviana e! Andao ary e! Viva 98.8. Ohatry ry tony e! Fa ohatry ny mangingina sy maina molotra ange ny malalako izany e! Fa misy inona akia? Misy manahirana angaha sa maninona ianao ka? Mahasosotra e! Manahirana ny fiainana. Fa ahoana akia? Inona le olana aloha e? Inona le blem a? Ah! Tsisy kil mihitsy tany e! Mangina be ny tsena. Zany ve? Zany koa ve ry Anja dia atao mampilofika anao ohatr'izao a! Maninona raha mitondra jibelina ianao rehefa miasa dia iny no alefako? Amin'izay tsy mangina ny tsenanao. Zany koa ve de tse e! Tsika rahateo manana matos milay io. Za kely ry setra za mba hanianiana fa tsy tiako a! Hitako. Za efa tsy nahita vola za mbola sintoninao eo ihany. Hay, azafady ary e. Mandreraka. Fa lazao amiko amin'izay hoa ny tena asanao mivoaka alina lava io e! Mbola tsy nolazainao ahy mihitsy ange hatramin'izao e! An? Mivaro-tena ry anona a! Fa crevette fotsiny fa tsy foza olana akory. Maninona tsara hoe ry le akohovavy sady tsy manatody no tsy mikotro ity? Mivaro-tena ahoana ity? An? Ohatray ilay aza! Iza no lazain'ity fa akoho vavy? Ko hitako. Akoho vavy ny ety ry anona fa mahavita azy a! Tsy ohatranao akoho lahim-bohitra io. Sady tsy hirany tsy hanao tsianjery fa velomim-potsiny ato. Raha manakambo ity tsy miasa any. Hay, azafady akia chérie fa vava tsy ambina fotsiny ny ahy iny a! Eh, ianao koa nge tsy nanazava tsara tamiko hoe mivaro-tena amin'ny alina kay le hoe asanao e! Nivarotra entana fotsiny manko no lazainao tamiko reniko. Fa eritreretinao inona indray izany ny entana afaka amidiko amin'ny alina e? Fripy? Aa ka, neveriko hoe vavan'omby sy tripiko. Za manko mieritreritra hoe miasa mivarotra amin'ny hotely ianao izany ko. Hay, efa fantatrao izy izany dia aza averina amiko intsony izany fanontaniana izany fa mahasosotra. Rehefa mbola mihinana sy mitafy tsara aloha ianao dia mifalia. Mazava? Eh, mazava tsara ka. Efa ela izany no fantatro ry Anja fa mpivaro-tena ianao ah. Mama! Mama ô! Ato ihany ve ianao izany e? Aty an-dakozia aho e! Hay ve aty mama e? Hum, ka mba nataon'i mama tsaratsara ve izao ny laoka e? Sa mety tsy mampazoto homana ireny indray? Aiza koa ireny dia hoe mampalai-komana fa ianao koa izany. Fa inona aloha ity mahafalifaly anao ity ry Avotra? Tena faly be nge za io ry mama e! Tokony hataonao tsara be mihitsy ny laoka androany satria lasa talehana orinasa iray eto an-tanàna ange ny zanakao e! Tena marina hoe? Tsy mivazivazy amiko ve ianao? O ry mama a! Izany kosa ve dia tokony hivazivaziako aminao e? Tena marina re izany e! Amin'ny alatsinainy izao dia efa manomboka ny asa. O hay e! Arahabaina ianao izany. Dia ataovy tsara ny asa an! Tsy diso ihany Madame Rondro nampianatra anao tany ivelany tany. Izao ianao lasa talehana orinasa. Hum, misaotra azy aloha fa raha tsy izy tsy ho tonga amin'izao toerana izao mihitsy ako. Dia isaorana koa ny anao e. Eny e, nareo roa miaraka mihitsy aloha izany fa reny mahery fo. Misaotra betsaka ry mama a. Ary efa nilazanao ny vaovao tokoa ve izy? An ka! Ary maninona moa raha hoe miaraka makany tsika mianaka hilaza an'izany rehefa avy eo e? Sa mbola misy zavatra hafa ataonao avy eo? Tsisy ka! Aleo ary aloha tsika hisakafo dia avy eo makany aminy e! Hay izany ry malalako a! Afaka amin'izay ny fahasahiranantsika manomboka izao satria hiasa tsy ho ela aho. Angaha? Odry! Dia asa aiza izany ity ianao? Any e! Nisy orinasa iray izay hoa nandefasako demande e! Dia niantso ahy ry zareo teo. Hanao entretien amin'ny zoma izao. Izany ve? Eny moa! Ah, tsara kosa izany ko! Dia inona izany ilay asa ho ataonao any ka? Nga moa misy afa-tsy sécurité e! Izay ihany mantsy no asa efa nahazatra ahy ny nanao azy e! Aza taitra ianao fa hilamina amin'izay tsika manomboka izao ky ry Anja a! Mino aho manko fa tena ho tsara ny karamako amin'izay orinasa izay. Orinasa matanjaka ange izany akia e! Oay lesy chérie a! Eny oa! Ataovy tsara izany ny entretien an'lah any a! Eny akia a! Ataovy mihitsy izay hahavoaray an'lah. Sady efa vitako tsara be nge ny terrain antsika ao e! Izany e! Afaka manao tournoi mafy be tsara mihitsy tsika. Entiko mitety an'izao tontolo izao elah. Ao anie jereo e! Ao e! Hum! Tena hitety an'izao tontolo izao marina e! Hay ve nasianao lambam-pandriana misy sarin'izao tontolo izao ilay fandriana e! Dia io izany ilay izao tontolo izao hotetezintsika a! Marary ary Anja, marary ny tongotro, tena mila tsy hahavita mamindra mihitsy izany tongotro izany ka. Fa naninona ianao ry Setra? Tsy haiko mihitsy rehefa tonga dia misy an'ireo mivoto be ireo e. Ireo, jereo nge. Ao e. Io. Andry ka. Kaky o loza! Fa ahoana ry reto ry Setra? Toa mivoto be daholo izy roa. Sady amin'io tena mivoto be mihitsy ireto izy. Tsy haiko amantsy anao fa tonga dia nivoto ho azy teo ireo e. Tena mila tsy afa-mamindra intsony mihitsy aho ny tongotroko. Mba hafahafa koa ity mahazo anao ity ka. Sao dia mba nisy namosavy? Asa re e. Tena tsy hahavita hiasa angamba androany ka. Tsy ho tonga any am-piasana mihitsy raha izao paoziko izao marina e! Dia ahoana izany no ilazanao ny any am-piasana anareo hoe tsy hiasa ianao? Tonga dia hilentika fotsiny ve? Maninona anefa raha mankany any aloha na dia hoe hampandre azy fotsiny aza hoe tsy mahavita miasa ianao e? Tena tsy tonga any aho a! Antsoiko ny any ka! Misy numéro an'ny personnel manko aty dia izay fotsiny no antsoiko. Tena mba marina e! Tsy vitako e! Hay ve e! Dia tsy afaka manao raharaha koa izany ianao raha azoko tsara? Aa, mba ataovy aloha re ry Anja fa tena tsy mahavita marina e! Dia tsy maintsy moa izany ko. Ny mpiasa an-trano aza ity marary tongotra ko. Maninona tsara ozy izy ianao? Ah, le saka ato an-trano koa mandrangotra e! An! Ary mety vokatr'ilay vorondolo nohaninao io ry Setra an! Eii, tsisy idiran'izany re ry Anja, ianao kosa. Andriamatoa Tale, dia ianao mihitsy ve no tonga manetry tena mamangy ahy aty e? Ah, tsy mendrika hidiranao nge ny ato an-tranoko Tale e, marina e? Tsisy an'izany e! Tonga eto satria henoko tao am-piasana hoe marary tsy afaka miasa mihitsy ianao ka. Ah, dia misaotra betsaka re ry Tale nahafoy tena sy fotoana nakaty ahy. Mankasitraka indrindra tompoko, tena misaotra e. Tsisy tokony hisaorana izany Monsieur Setra e. Mirary fahasalamana ho anao izay izao. Hum, fa hono hoa. Inona moa izany ny andohan'ity aretinao ity? Tsy nampoiziko hoe aretina grave be ohatr'izao mantsy no mahazo anao ko. Enjana ity Andriamatoa Tale a. Zavatra kely nivonto teo amin'ny tongotro roa fotsiny ange no niandohan'izao aretiko izao e. Dia avy eo izy izao miakatra eto amin'ny tratrako eto izao. Hum! Mba hafahafa koa izany aretinao izany. Eny hoa. Dia efa namonjy dokotera ve ianao sa nanao dokotera tenany fotsiny? Tandremo ry Monsieur Setra fa tsy mety ange milalao aretina e. Eh, efa nandeha dokotera zay ka. Fa lazaiko anao tale fa kivy amin'ity aretiko ity ah. Efa natao daholo ange na analyse na scanner na radio na télé fa ie tsisy vokany mihitsy e. Efa marary moa ianao ty Monsieur Setra nefa dia mbola mahavita miany ihany ihany ko. Radio sy télé ahoana koa e. Oadray azafady re fa lasalasa fotsiny ny vavako e. Efa natao daholo aho zany retraretra zany nefa hum. Tsy zavatra hita akory mihitsy ange tale e! Zany ve? Ee. Dia inona zany no atao amin'izany? Dia miandry fahafatesana eto am-pandriana eto re ry tale a! Ee, aza dia mora kivy sy mamoa fo ohatran'izany moa ry Monsieur Setra a! Mitsabo ange aloha tsika izao e! Ka za ange tale ka tsy afa-mamindra hiala eto am-pandriana intsony fa tena lasa malemy mihitsy izao e! Ka na izany aza e! Aza mbola manary toky aloha fa zao an! Eny tompoko. Ilazako ny mpiara-miasa rehetra dia ho avy hamangy anao aty izahay. Mety hoe rahampitso na hoe amin'ny faran'ny herinandro ohatra. Eh! Dia mamerina ny fisaorana hatrany re tale a! Misaotra betsaka. Dia ankoatran'izay, Eny tompoko. ireto misy vola omeko anao an, hanampiana ny fitsaboana anao. Dia. Dia izao ihany koa, raha mbola misy ilana vola ka tsy ampy ny volanareo an, dia teneno aho. Afaka manampy anao tsara manko aho. Ianao rahateo moa izao efa niraisiko ohatran'ny solon-draiko. Eh, mankasitraka indrindra re tale a, misaotra betsaka e. Eh, ty anja misy adiresy a. Dia mandehana ianao mankany amin'ity dia resao ilay olona mipetraka ao. Fa aiza aloha ity adiresy ity e? Dia iza koa ilay olona resahana dia resahana inona koa? Any Ambohimahadizina re io e. Dia ny vadiko taloha no resahan-dry any. Maninona? Izany e! Any Ambohimahadizina ve? Eny oa. Herisetra. Tanànan'olona dega nene izany lazainao amiko izany e! Ko raha vonoin'ny olona any aho dia ahoana? Hum, tsisy hamono anao izany re any e! Ianao akory izany dia vao training ireny. Efa mba miova ange ny mponina sasantsasany io e! Ny tena loza koa dia ity hoe vadinao taloha no alehako any. Hamangy ny rafivaviko aho izany? Tsy olana re izany e! Ny tiako ho fantany mantsy izaho marary aty izao io e! Sao dia sanatria misy fiovan-javatra tampoka ka hanana tsiny raha tsy mampandre azy tsika e! Hum, tena sarotra be mihitsy ity ampanaovinao ahy ity ka. Ry Anja. Marina mafy izany raha mba vitako. Tena miangavy aho e. Mandehana ianao mankany an. Dia lazao azy izao mahazo azy izao e. Ah, trano kely ratsy kely izay ny tranon'io vadiko io. Dia ao izy no mipetraka dia lazao azy ny marina rehetra e. Dia asaivo maka aty izy fa tena mila mifona aminy aho re ry Anja. Eny ary e. Ao fa ho any aho izany rahampitso. Viva 98.8. Iza tsara hoe ianao? Vadin'i Setra? Eny hoa, izy no naniraka anaka aty hilaza aminareo an'izany vaovao ratsy izany. Tena sahy ianao ry tovovavy a! Aty amin'ny varavaran'ny mpamosavy ve ianao no manoko sikidy? An! Fa nga mpamosavy nareo? Aa! Aleo aho hody malaky raha izany ka! Matahotra aho! Izaho mantsy matahotra an'izany mpamosavy izany ko. Eii, fomba fiteny re izany a! Aty amin'ny tranon'ny rafivavinao ve ianao no sahy miditra? Izay ilay zavatra tiako tenenina e! Hum! Sady amin'io tsisy tahotra kely akory izy fa dia sanaka aty. Noho ny fiangavian'i Setra dia tsy maintsy nakaty aho nilaza an'izany aminareo, fa raha ny sitrapoko tsy nakaty izany mihitsy aho an! Dia ahoana ny atao amin'izany ry Vero a? Ahoana ny hevitrao? Andeha ho any tsika? Aa, za aloha tsy ho any e! Tsy te hahita ny endrik'iny olona iny intsony aho. Hay ve mbola tadidiny hoe misy vadiny aty e! Nefa na dia indray mandeha monja aza tsy vitany intsony ny nandingana an'io tokonana io. Aa, ilaozako aloha nareo fa efa tongako taty aminareo izany ny hafany e. Ty ny adiresinay dia tongava any rehefa tapa-kevitra nareo. Ty koa numéro an'ny telefonako. Antsoy aho raha sanatria ka tsy hitanareo ilay trano. Zay fa veloma. Ok, voaray reto fa misaotra e. Hum, tsy trano kely sy ratsy kely araka ny voalazan'i Setra akory aza ilay tranon'ny vadiniko. Trano be ny tranon-dry zareo, sady tsara be ny ao anatiny. Ilay hoe vadiny koa aza toa tsara tarehy sy tsara forme be ko. Noheveriko fa diso varavarana ary aho. Eh, inona ihany ny fanapahan-kevitrao ry Vero a? Ah, aleo aloha hiandry ny firavan'i Avotra isika e. Dia miaraka makany tsika raha manaiky i Avotra. Eny indray ary ko. Ah, Madame Felana, mba ilazao kely ange ny mpiara-miasa rehetra fa andeha hamangy an'i Monsieur Setra Sécurité tsika rahampitso e. Rahampitso hariva rehefa mirava, eh, dia mba entano mba handeha daholo ny mpiasa rehetra. Ah, izay fa ok dia misaotra. Oadray, hay ve ato ianao e? Manahoana, salama tsara? Ie, salama tsara fa misaotra. Dry, fa misy inona ry madamo Rondro sy mama a? Inona ireto mampifandona anareo ireto? Ahoana re izany e? Tonga dia lazao re izy fa inona ary ity? Hum, tena tsy azoko mihitsy fa misy inona hoa an? Hilaza vaovao mampalahelo nga nareo izany no mifanilika ohatran'io e? Hum, io lazao ka. Ah, eny ary e. Ah, izao no izy ry Avotra. Nisy olona tonga teo nilaza taminay fa marary mafy hono ny dadanao ka mila anao. Ahoana tsara hoe ry madamo Rondro? Izany hoa. Hatramin'izay izy tsy hita hoe taiza na taiza dia izao izy marary dia milaza fa te hahita ahy? Olona mitapitsy. Mila mamangy sy mijery azy ihany tsika i Avotra a. O ry mama, fa sao dia heveriny fa adala ary tsika ka hanaiky an'izany an? Moa mba nandray andraikitra tamin'ny fahamelomana sy nikarakara sy nitaiza ahy izany olona milaza fa dadako izany e? Hatramin'izay nahatsiarovako saina, moa efa mba hitako ve izany olona izany e? Na ny endriny aza tsy fantatro akory. E Avotra a! Marina anie izany lazainao izany e! Fa andao aloha hamanga izany tsika sao hanana-tsiny. Efa napetrak'ilay madama ihany koa ny lohatranony an sy ny laharan'ny finday any. Izao no lazaiko anareo an! Za tsy mahavita mamangy an'izany olona izany, n'inon'inona ataonareo ahy. Olona tsy mendrika ny ho dadako izany ka ataoko inona ho jerena? Raha tena lehilahy izy naninona nandositra anay sy Mamy e? Hum, andao hijery azy ihany tsika rahampitso hariva rehefa mirava ianao ka. Aza dia mafy fo toy io re a! Efa hoe za tsy ho tonga any izany ry Mama a! Sady mbola nisy olona vangiana koa nge ao am-piasana rahampitso hariva e! Misy mpiara-miasa aminay izay koa mantsy marary. An! Mandehana nareo ka! Mandehana nareo raha fa za aloha tsy tonga any. Dia ahoana izany ry Madame Rondro a? Aleo izany tsika ihany no mankany e! Aza terena izy. Ka amin'izao tsy fahasalamanao izao Monsieur Setra dia. Eny tompoko. Tonga eto izay mpiara-miasa aminao. Tonga eto moa izany tsy hoe hitondra teny famendrofendroana anao akory fa hirary fahasalamana feno anao e. Sitrana malaky re ny aretinao dia mba ho tafahaona any am-piasana indray tsika. Misaotra betsaka anareo mpiara-miasa rehetra tsy nanadino e. Tena tsapa amin'izao fihetsika asehonareo izao fa tsy irery tokoa fa dia manana anareo izay. Dia mankasitraka indrindra ry zareo a. Ianao moa no tolorako fisaorana manokana koa tale nahafoy fotoana nandeha naka aty ohatr'izao e. Hum, tsisy tokony hisaorana izany fa mirary fahasalamana feno anao izahay e. Dia manaraka izany moa mametraka ny fialan-tsiny ny mpiara-miasa sasany izay tsy afaka naka aty. Mbola maro moa ny adidy miandry an-dry zareo dia tsy afaka naka aty ry zareo. Ah, efa zava-dehibe izao fahatongavanareo maro be izao e, tsisy olana akory, tsy fanomezan-tsiny. Dia ankoatr'izay moa izany dia ity mba misy solon'ny ranom-boankazo kely avy aty aminay mpiara-miasa aminao e. Kely dia kely nefa aza ny kely moa no jerena fa ny fonay feno fitiavana azy no manolotra anao an'izany. Eh, dia mbola mamerina ny fisaorana anareo hatrany re tompoko. Tsy vitan'ny hoe efa tonga maro be ohatr'izao nareo fa dia mbola nanolotra an'ity fanomezana ity ihany koa. Eh, tsy mahavaly fitia ohatran'ny zaza fa dia ilay Andriamanitra manan-karem-pahasoavana anie hamaly fitia anareo rehetra e. Eny e, dia mirary fahasalamana hatrany e. Ny andro moa ity efa somary mandroso hariva ihany Monsieur Setra. Eny tompoko. Moa fa ny mpiasa samy manana ny toerany ka dia angata-dalana moa izany ny tsirairay samy hamonjy ny tokantranony. Eny ary e, aa, miandalana nareo e, dia tsofina rano ho tonga soa any amin'ny tokantranonareo tsirairay avy e. Dia mbola manatitra ny fisaorana hatrany re e, misaotra betsaka. Dia mirary fahasalamana feno anao Monsieur Setra. Eh, misaotra indrindra tompoko. Oay! Mama sy Madame Rondro, fa manao inona aty nareo e? Zahay aza izao no tokony hanontany anao hoe fa inona no nampiovy hevitra tampoka anao teo? Ie, Loako, nilatsahan'ny Fanahy Masina tao angaha ianao? Dia tamin'ny fotoana ahoana koa no nahitanao ny taty? An, tena tsy azoko mihitsy anie izany zavatra lazainareo izany e! An, hazavao amiko fa tena very tanteraka aho. Fa tsy hoe hamangy ny dadanao akory no alehanao aty e! Ahoana tsara? Efa niteny taminareo nge za fa tsy hamangy an'izany olona izany mihitsy na ataonareo inona na ataonareo inona ko hamangy an'izany ahoana indray e? Ianao aza hitanay nivoaka avy tao aminy tao niaraka tamin'ireny mpiara-miasa aminao ireny ko. O ry mama a! Ka le mpiara-miasa aminay marary ange no vangianay tao fa tsy izany dadadada lazainareo izany e! Monsieur Setra no vangianay tao. An! Monsieur Setra? Ka i Setra anie le dadanao e! Maninona tsara hoe ry mama a! An! Andao mihitsy aloha tsika hiditra ao an-trano ry Monsieur Setra ao fa tsy mifankahazo mihitsy ange izany resatsika izany e! Andao ary ko! Mipetraha aloha ianao e. Mipetraha. Mhm. Io ny dadanao ry Avotra. Dia io i Avotra. Ilay zanatsika ry Setra a. Hay ve ianao monsieur le directeur le zanakay? Tena tena tsy nampoiziko izao. Ah? Ahoana tsara? Zany. Tsy mino aho e. Fa nahoana izany izao vao natao fantatra e? Monsieur Monsieur Setra ve ny dadako? Le ray namela anay sy mama rery tao anatin'ny ady sarotra? Tena tsy mino aho. Ianao le olona natokisako ve le ray tsy mendrika ny hohajaina? Ah, mifona e. Nanenenako ny nandaozako anareo mianaka. Raha tsy nandao anareo aho, ngamba mety tsy ohatr'izao ny niafarako. Mifona e. Mamelà ny heloky ny rainao ry avotra. Aza manenji-dresy sy mahafoy toy izao ianao. Rainao foana io na ratsy na tsara. Tsy manan-dray an'io izany aho e. I mama rery no fantatro dia ianao. Nareo ilay reny mahery fo nanao ze ahatafita otran'izao. Fa io lehilahy ambava ahoana fahafatesana io kosa, inona mba nataony ahy e a? Na ba kiraro iray rovitra anaovako aza tsy mba nividiany ahy akory. Tena mifona aho zanako a. Efa, efa miova aho zao e. Efa voa ianao ve niova? Tsisy ilana anao intsony e. Olona mpandositra adidy ianao. Mifona e. Normal raha Faizin'Andriamanitra ohatran'izao ianao satria ratsy fanahy loatra. Aoka izay avotra. Zanako a! Mitonia aloha ianao azafady fa olona marary anie io tabatabainao io e! Ka tsy rarahako izany ry mama. Mba marary koa nge ny nataon'io antsika e! Sady avelako anareo fa andeha hiala eto amin'ity toerana ity aho. Maharikoriko ahy na dia mijery an'io fotsiny aza. Fa. Mialohan'izany aloha dia eto ity daholo ireny famangiana nomenay anao ireo teo ireny. Hiavotra! Tsy mendrika homena azy itony ry mama a! Aleo hiverina aty aminay ny volanay, ka raha tsy vola adala tompony anay ka veloma ianao e! Viva 98.8. Inona ny anao e a? Miala tsiny mihitsy fa aza manelingelina aty ianao e. Mbola maika aho io. Mila maka saina rery aho. Aa, mila miresaka aminao aho. Hiresaka inona ihany a? Tsy mahazo teny gasy angaha ianao hoe mila maka saina rery aho aho zao. Te hamerina ny sainao fotsiny aho ry tovolahy a. Aza adinoina fa tsy tonga teto an-tany ianao raha tsy teo io dadanao ankahalainao io. Dadanao foana iny. Zao no lazaiko anao ramatoa ty a! Za tsy manan-dray zany hatramin'izay ka ho mandrakizay! Azonao tsara ve zany e? Sa tsy henon'ny sofinao ohatran'ny sofin-tsokatra io? Tsy manan-dray aho! Tsisy olona tsy manan-dray zany raha mbola zanak'olombelona e! Mety hoe tsy fantatra fotsiny le rainy na nandositra ohatran'ny dadanao? Hein! Dia rehefa nandositra dia mitovy amin'ny tsy misy ihany zany ramatoa ty a! Sao dia heverinao fa tsy nankarary ny foko aza ny nitenenan'ny reniko tamiko ny zava-bitan'io rangahy io taminay mianaka? Namono an'i mama izy, nampirafy an'i mama, ary farany dia vita mihitsy ny namela rery tao an-trano. Izany ve aminao dia mba rariny an? Raha ianao no teo amin'ny toerako, namela azy ve ianao? Eny e, tsapako tsara ny hatezeranao. E, dia ny mangina no mety aminao fa tsy eo anao mipetsopetsona ohatran'ny alika nilaozan-dreniny ao. Andray izany mba vavanao. Averiko aminao indray ramatoa ity fa tsy manan-dray aho no sady tsy mila azy ihany koa. Mazava aminao izay? Mandehana any amin'izay ianao fa tsy. Saino tsara ihany aloha na dia izany aza e. Ndany ianao mandeha any e! Anja, zafady ange ianao e. Ao, avia manatona eto. Eto azafady e. Ahoana? Misy zavatra tadiavinao nga? Mila rano ianao sa misy sakafo tianao hanina? Ah, tsy izany Anja. Misy fiangaviana kely ity. Tanteraho azafady raha tsy mampaninona anao e. Fa inona anefa izany e? Sao dia zavatra sarotra be aloha izany ka tsy ho vitako akory? Ah, izao e. Ah, mba ilazao ireo vady aman-janako mba haka eto aminao. Dia handevina any amin'ny fasan'ny dadabe an'ny vadiko. Ah? Izany e, fantatro mantsy fa tsy afaka hilevina any amin'ny fasan'ny ray aman-dreniko aho noho za tsy mba nanao adidy tany mihitsy e. Dia mamelà koa hoe ny heloko setra. Tsy tiako ho faty hoe arahan'olona alahelo aho mantsy e. Inona koa ary izany zavatra lazainao izany? Aza dia miteniteny foana re ry Setra. Azafady e, mba tanterao izany hafatro izany a. Tsy ho ela intsony mantsy aho dia ho faty e. Tsy hampiditra any am-pasan-drazana izany mihitsy ny fianakaviako ry Anja. Ireo vady aman-janako no inoako fa afaka ny hamindra fo amiko. Dia mieritreritra ve ianao io fa hanaiky an'izany ry zareo? Ianao izay nandao azy ireo tamin'ny sarotra sy tsy mba nandray andraikitra tamin'ny zanakao akory? Aa, raha izaho manokana aloha tsy mino hoe hanaiky an'izany ry zareo e. Ah, ma, mandehana fotsiny. Lazao an'izany ry zareo ry Anja. Eny indray ary ko. Fa ianao ity izany efa tsy manantena ny ho sitrana intsony mihitsy? Efa fahafatesana sahady ve no eritreretinao? Ah, rehefa nandinika aho dia vokatr'ilay namonoako sy nihinanako an'ilay vorondolo tamin'iny izao mahazo ahy izao ry Anja. Eh, izaho koa nieritreritra an'izany. Nanomboka tany amin'ny tongotrao mantsy ity aretinao ity, dia avy eo niakatra teo amin'ny tratra. Izao dia ny lohanao indray no lazainao fa marary be. Angaha moa tsy ohatran'izany koa no nahazo an'ilay vorondolo notifirinao? Eh, tena izany mihitsy. Nefa rano dia maty sy nohaniko. Noho izany ange dia tsy maintsy ho faty ohatr'azy koa izany ah. Fa tandremo ange ry Anja tsy tanterahanao izany hafatra izany ah. Z, zay fa ve, ve, lo, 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 lo. Oe, Setra! Setra! Andriamanitra ô, tsy mihetsika intsony ity sady tsy miteny intsony koa. Setra! Sanatria ka maty tokoa ve? Setra! Tena maty ity. Misento fotsiny sisa no azoko atao anao ry Setra dia manatanteraka ny hafatrao aho. Izaho kosa aloha tsy handany hery mbola hitomany aminao eto e. Oadray. Fa inona ihany nen'ilay ramatoa ity a? Sao dia mba mitady hanisa ratsy anay ity ary ianao ity ka? Dia efa miteny aho izay a! Mipetraha tsara fa aza aty aminay ity mihitsy ny tsy mahay miaina. Moramora kosa aloha ianao hiavotra a! Aleo izy hilaza an'izay anton-diany aty. Inona no vaovao anao ry madama? Aza matahotra ianao ry avotra fa tsy hanao an'izany zavatra lazainao izany akory no alehako aty a! Nisy hafatra napetrak'i Setra tamiko dia tsy maintsy lazaiko anareo. Hum! Hafatra? Fa inona ihany koa ny an'ilay rangahy iny e? Voalohany aloha, mahaiza mionona ry zareo fa maty Setra a! Nandao antsika tamin'ny maraina teo izy. Maty ve Setra? Sahaza azy mihitsy izany rangahy a! Sady zaranao koa azy ve no maty e? Olona maha be problème anao fotsiny iny raha mbola velona teo. Ndry. Dia maty tokoa ve izy? Eny hoa. Nanafatra izy hoe aleveno ao amin'izany fasana misy an'i dadabe anao izany hono izy dia mamela koa ny helony. Maninona tsara? Ary tena efa manao tsinontsinona anay mihitsy nge ilay rangahy iny izany e! Fa maninona raha any aminao izy no alevina? Na any amin'ny fianakaviany? Angaha izy tsy manan-kavana no any amin'ny fasan'ny mamako izy no alevina? Tena olona efa mitapy mihitsy ilay rangahy iny. Tsy afaka ny hilevina any aminay mihitsy kosa aloha izy e! Dia tsy afaka ny hilevina any amin'ny fianakaviany koa izy noho izy tsy mba nanao adidy taminy mihitsy. Fa taminay nga moa izy mba nahavita adidy? Aleveno eny amin'ireny fasam-bahiny eny rehefa tsy mahita fasana nareo e! Hum. Tsy haiko aloha izay ataonareo fa izay ny hafany tamiko e! Iavotra a! Henoy tsara aho. Raha mbola zanako koa ianao a! Dia avelao izy alevintsika ao amin'ny fasan'i dadabe. Ekeo izany teniko izany zanako a! Any a! Manaiky ianao? Andray ry mama. Diso tsotra loatra ianao ry mama. Efa ireny tantarainao ireny koa ve no nataony antsika ry mama dia mbola tsika ihany no handray andraikitra amin'ny fatiny. Mafy ange izany ry mama e. Eny e. Nefa noho ny fangatahanao dia ekeko izany. Handefitra satria reniko tiako sady tia ahy ny miangavy amin'izany. Misaotra anaka. Ndao amin'izay ary isika hikarakara azy e. Eh, dia tsara levenana iny ny maty. Hum. Vitantsika iny ny adidy taminy na dia tokony tsy hataontsika aza izany e. Tsy mendrika azy ireny fa nanao ihany satria nahitana masoandro iny. Ah! Tena mbola tsy nahita mpandevina betsaka ohatry ny androany iny ary zareo a! Mpandevina anie izany ka mpandevina e! Te hiteny izany ianao hoe mamim-bahoaka setra? Tsy izany kosa no tiako lazaina e! Olona nandositra adidy sy tsy nanao adidy tamin'ny fianakaviana toy ireny ve dia hoe mamim-bahoaka? Ka tsy noho izy mihitsy no naha be mpandevina ohatran'ireny e! Fa noho i mama lehireny mahery fo. Noho ianao koa ka! Noho isika telo mianaka mihitsy moa izany e! Ah, aleo ihany re olona manao adidy raha mbola velon'aina a! Ny adidy anie tsy an'olon-dratsy e! Eh, sady raha ny hadalany iny hoe dadako iny koa aloha tsy ho maro mpandevina ohatran'ireny mihitsy izy e! Fa noho tsika mamoditra eo amin'ny fiarahamonina dia ireny ny zava-nisy. Dia ho lasa amin'iny daholo re ny ratsy rehetra e! Viva 98.8. Aha, efa manao ahoana ianao izay ato ry Ranja? Oay ary toa lasa mahia kely ianao, fa ahoana e? Izao sisa e, sisam-paty eto ambony fandriana eto. Ka zao koa no vokatry ny fangalaram-badin'olona e! Ianao ihany koa nge mbola nisisika hijery anao aty ry mamy e! Rahavavinao nge io e! Aza latsaina intsony re aho f'efa resy a! Aza mbola miresaka be aloha ianao e! Fa inona aloha izany ny iantsoanao anay aty e? Tsy azoko mihitsy. Sao hiteny koa hoe aleveno any amin'ny fasanay koa ianao rehefa maty? Tsy hisy anie izany. Lavitra, inona ary ity ataonao ity? Olona marary anie io tabatabainao io e! Sao hadinonao ary izany? Avelao izy hanala ny fony amiko madame Very fa tsy maninona aho. Mendrika ahy koa izany. Fa tsy izany no niantsoako anareo fa izao e. Hoe ahoana? Aa, lazao haingana izay tianao lazaina rangahy fa mbola maika izay a! Tsy handany fotoana aminao eto akory ny asanay. Lavitra hoa! Mifona aminareo re ary izy mianaka. Mamela ny heloko fa diso taminareo aho e. Izaho no anisan'ireo nanimba ny fiainanareo. Mifona aho tamin'ny nangalarako ny andro fiankinanareo. Mamela re ny ady foko a. Hay tsapanao ihany fa tsy nety ny nataonao. Ie. Mivalo aho. Mamela ahy ve nareo mianaka? Eny akia. Hataonay ahoana moa ny hitana alahelo sy tsy hamela ny helokao? Oh ry mama a! Fa inona koa ity ataonao ity e? Avelao aho aloha hiteny e! Hum. Hataon'Andriamanitra ahoana moa ny hamela ny helokay raha tsy hamela ny helokao izahay? Izay anie olombelona toa anao ihany e! Mety tsy lafaka fa tsy tonga lafatra akory. Izao e, mamela anao amin'ny foko manontolo aho. Misaotra betsaka re Madame Vero a! Ary ianao ry Monsieur Iavotra, mamela ahy koa ve ianao? Eny e, mamela anao aho. Misaotra betsaka ry reto a! Fa zao e, mety tsy ho ela intsony koa dia handao an'ity tany ity noho izao aretiko izao. Izany mantsy fa voan'ny sida za io. Maninona tsara? Izany ve no aretina mahazo anao io? Ee, ka rehefa maty aho dia izao, miangavy anareo aho, amidio ity tranoko ity dia zarao amin'ny mahantra ny vidiny. Izay no mba azoko atao hanonerako ny zava-doza vitako. Aa, aza mbola mieritreritra fahafatesana toy izany kosa aloha ianao e! Izao ny vokatry ny hadalako e! Voan'ny sida. Ho faty tsy mba hiteraka satria momba. Fa angaha koa ianao momba? Ee, noho izaho nanala zaza matetika taloha no anton'izany. Sady kapok'Andriamanitra no noditrako e! Anatra ho an'ireto izao mahazo anao izao e! Arahabaina re ianao ry Madame Mianja nahavita an'ity akany fitaizana zaza kamboty ity a! Mankasitraka ny amin'ny fitahiana an'ireo zaza mampalahelo ireo. Ha, dia arahabaina tokoa re ianao Madame Mianja, mahavità be amin'ny asa e! Misaotra betsaka ry reto a! Ity akany ity mba vitako e! Efa tsy niteraka ihany tsinona dia aleoko miandry eo zaza kamboty tsy misy mpiara eo e! Ho reny mahery fo azy ireo aho manomboka izao. Atokako azy ireo ny androm-piainako sisa. Humm, dia enga anie mba tsy hiverin-dalana hanao an'ireny zava-dratsy vitanao taloha ireny intsony ianao e! Amen! Fa eto am-bavaka e! Mino anefa fa tsy hiverina hanao an'ireny intsony aho. Lalana nandratra loatra ireny ka sanatria amiko ny mbola hiverina amin'ireny e! Fa ny zavatra mahagaga indrindra ho'a dia ity aretinao sitrana soamatsara. Nefa anie aloha ka efa nahia dia tena nahia tamin'ireny e! Ilay aretina koa aretina mahafaty. Tampotampoka teo nefa dia sitrana. Izany no hoe tsisy zava-mahagaga tian'Andriamanitra atao e! Nibebaka tamin'ny fony manontolo Madame Mianja dia mbola nomen'Andriamanitra fahasalamana tsara mba hahafahany manohitra ny ratsy rehetra vitany koa e! Marina mihitsy izany teninao izany Madame Rondro a! Ary manomboka izao koa anie dia ho reny mahery fo an'ireo zaza ireo aho e! Hum, dia eto anatrehanareo rehetra ihany koa no isaorako an'io mamako tiako be io. Noho ny fikirizany mantsy dia tafita soamatsara teo amin'ny bac aho. Nanasa lamban'olona izy, naka rano, nampirina tranon'olona. Izany no nataony dia noho ny fitiavany ahy. Ianao ihany koa Madame Rondro a! Misaotra fa noho ianao dia afaka nianatra tany ivelany aho. Ary lasa talehan'orinasa. Mankasitraka an'ireny mahery fo rehetra e! Tsisy fisaorana re fa vola omena raha misy e! Hum! Dia enga anie ka mba ho betsaka ny renim-pianakaviana ohatranareo e! Tsy mandositra izany mihitsy n'inon'inona midona fa manao izay hahatafita ny zanany foana. Na handositra ara ny vadiny na miady irery aza izy tsy maintsy tafita ny zanany. Vitan'ny hafa ve tsy vitan'ny reny mahery fo e! Viva Radio nanolotra ho anao teo. Reny mahery fo. Tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Novelomin'i. Louise Ravelosoa. Sylvia Randrianatoandro. Soa Faniry. Niaraka tamin'i. Sinezy. Faly. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Reny mahery fo.